Sento, prix de la RSE 2021. Changement climatique. Loiran, face à la map. Sento, un beau cadeau pour la famille. Un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Manul Chavanau, Dun Jessac. Pifali na chan top klasi top kvav nu era banatikia. În jet omniti fandarana, tunge sa karatikia isakni aladi, ta ca izau mirabano, apram razafi. Mirabano si bilara de masaba, mirabatskirit. Mirabayan kuni vain zai nek nasen ni fandarana tunge sa ka, amniti anjoaniti, mbula ma fana fana ni tuera politica, apram razafi, ni jinjam ni zau firusun am ni fivitana flun pirnina izai. Nu resatikia merakam ni vaini anjoani, vaini voluani namal ni fanasatikia. Anjematu, toav na ralamb mai, izi de panul țena municipal și o nivu ni gomina ta nari vrenvuic, panul acizari, anisa ni antun na sana ni toav na enkiu, am niti anjoani tia, ino de nanuvaja la tsuraja na krej, mikaskia ni, premnitja, sini, interim, ni flu, pirenin, mirabanov. Miraba tsikirita rita, miraba sibila, miraba Abraham, de miraba nipa naraka TV Plus, Radio Plus rita. Fa inen kiu anjoani anjematu manda ravelzona pikiambana TGV. Miraba ni sibila, miraba ni Abraham, miraba tsikirita itunde saketu, ari indrindra miraba ni foka malagasy izay manaraka izao fandaranzao. Fa inen kiu androani namal ni fanasatsika andriamatou Eric Raparson solotenany Joui mirabatopoko. Miarabana romenata, miarabany mpiaino, miarabantsika eto amin'ny plateau ihany koa. Ary ny vahiny faefatra izay namaly ihany koa ny fanasatsika ry marobe ianareo ihany koa no nangataka ny mbahekara nitondra resaka androany an. Andriamatou Paul Rabary mpikambana eo anivony Uparana Union des Pro Raduel mirabanao. Mirabantsika rehetra, miaraba ny mpijery, miaraba ny olana saina, miaraba anareo mianadaha. Mianatra ny fankasitrahana anareo nanaikina saina ny fandarana tondre saka amin'ity androany ity araka ny nambara teo Abraham Razafy dia mivoatratra ny toetra ara-pirenena araka ity fampitiana ity aloha isika. UPAR, vovonana iray antsoina hoe Union Pro Andrajoelina, teraka androany teny amin'ny CCI Vato ity vovonana ity. Manana tanjo ny vovonana ny anoanana ny kandida Andrajoelina amin'ny fifidianana filoham-pirenena miaraka amin'ilay teny filamatra hoe tsy maintsy mandroso i Madagasikara. Miisa 50 ny solombavam-bahoaka mivondrona atao amin'ny UPAR ary l'olona miaradia amin'ny fitondram-panjakana izay samy tonga nanatrika ny fananganana ny vovonana androany. Ahitana fikambanana maro samihafa, ahitana fikambanana maro samihafa sy antoko politika samihafa ary mpanao politika mivondrona atao amin'ny UPAR ary nanamafy fa ny fifidianana ihany no afahana mandrefy ny fandrosoana. Isany nandray fitenenana ilala Tina Ravolomanana izay nanana ny toerany teo amin'ny sehatry ny fanoerany saingy nilaza fa resy lahatra amin'ny fanohanana ny kandida Andrajoelina no ity fitondrana ity nitondra fampandrosoana nandritra ny efa taona mahery ary mila toizana ny fampandrosoana. Ho an'ireo solotena ny solombavam-bahoaka dia nambaran'i Nicolas Stefan Lantao Majanga fa mitovy hevitra ao anatin'ny tranobe iray ireo solombavam-bahoaka nanapa-kevitra ny iaradia amin'ny UPAR ary vonona ny anome indray ny kandida Andrajoelina ny fitantanana mandritra ny 5 taona manaraka. Nambarany Wilfrid Ramananirina solotenan'ireo fikambanana fa tsy misy lalàna manakana ny kandida Andrajoelina ilatsaka amin'ny fifidianana eto. Ho an'ny mpanao politika kosa indray dia nambarany Petra Kotonirina fa noho ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana nandritra ny taona maro no nahatonga azy ireo anoana ny kandida Andrajoelina amin'ity fifidianana ity. Anisan'ny mazaka olona maro ny fianaratsoa amin'ny fifidianana Irina Andriamandavy, ministra teo aloha ny nambarany, niditra tao anatin'ny UPAR ny tenany ary vonona ny anome vokatra tsara indrindra manerana Madagasikara amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Toy izany ihany koa i Virapin Group izay tarihin'ny filohany ny ministra teo aloha Virapin Ramamontsoa ifanometanana isika rehetra amin'ny fanomanana ny kandida Andrajoelina raha ny nambarany. Manana toko politika ny fireneko ary vonona ny iaradia amin'ny UPAR i Paul Rabary, ministra teo aloha ihany koa, nanana ny lazany tamin'ny fanoerana ihany koa ny tenany saingy resy lahatra ny antokony fabetsaka ny zava-bita ny kandida Andrajoelina. Isany nanao sesitanyny tenany tany ivelany noho ny resaka politika i Marante Jean de Dieu ary ny fitondrana Andrajoelina no namerina azy eto amin'ny fireneny ka antony maresy lahatra azy anoana ny kandida Andrajoelina. Nanome hafatra ho an'ireo solombavam-bahoaka kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena kosa
Mila vunt filobert, sulumba voboka na mbuvumbi, isa na mulavula ni upar, tanzun, wini et pentanana na tan na rivren vuit, na inandret citoyen, ten fanwana na tam ni farani, ni kandidat antra duelin, vun na yidna nem ni farta ni avin, manire na Madagascar yu pano politik, vunt na unati ni upar, ar vun na nianita na nvaok, am ni fanwana na kandidat antra duelin, am fiftiana na flopirenin. Nanomboka avy hatrany ny fionana taorian ny fahatongavana ny filoha ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana Florent Rakotoarsoa sy ireo mpikambana miaraka aminy. Tokony ho tamin'ny filoha sasany maraina no nanomboka ny fionana izay nanana endrika fifampiresahana manokana sy mikato trano. Tazana teny an-toerana avokoa ny kandida hirotsaka ho filoham-pirenena miisa folo. Minitra vitsy nanombohan'ny fotoana kosa no nigatona teny an-toerana ny lolon'i Madagasikara. Siepo maleo, misy olotena ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina. Solotena ny kandida numéro 3 moa zany a nanasa ny HCC de tonga zahay nanaja zany fanasana zany. Tsy nahitana solotenany kosa ireo kandida roa tsy tonga namaly ny fanasana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Samy mpanga teo ny toeran'ny kandida Randrena Solonaiko laharana fahatelo ambin'ny folo sy Daniel raha terany iriny laharana farakambe folo. Nahatra ora iray sasany teo ny fionana. Ny fandrombaka nanontany ireo kandida ny votoatin'ny fionana ireo mpanao gazety. Ny resan'izy ireo ny fitarana ho tsiambaratelo ny votoatin'ny fionana. Tsy nisy mpikaraka izany ny resaky ny rotonda. Tsy misy déclaration fanapa-kevitra ireo dia tsisy déclaration. Tsy manao déclaration. Pourquoi vous n'avez pas de déclaration à faire? Parce que c'était la règle avec tout le monde. Quand nous aurons les réponses alors? Bientôt. C'est Nagataka Yonatam dit, je m'en vais en aille. Parce que c'est Nakoué, il y a un peu de temps. Au final, les trucs ensemble. Raha vao nigatona teny Ambohidahy dia efa nanaovana fampilazana ny mpanao gazety fa tsy hanao fanambarana mihitsy ny filoha ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana aoriany ny fionana amin'ny kandida. Notana ny Florent Rakotoarsoa hatramin'ny farany izany tenin'izany. Novoiziny Ainy Vakijery mpomba ny kandida sasany kosa fa tombanana ho resahan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana sy ny kandida ireo lohahevitra mafana eto amin'ny firenena toy ny fizakana ny zom-pirenena vahiny, ny fanomezana ny governemanta, ny fitantanana ny firenena taorian ny fametraham-pialana ny filoha teo aloha Andry Rajoelina ary ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny ankapobeny. Tsika amin'ity adihevitra androany ity nisy araka izany ny fionan'ny teo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana sy ireo kandida izay andray anjara amin'ny fifidianana araka narantsika teo dia tsy nanatrika ny fionana ny kandida laharana faraky ambin'ny folo sy fahatelo ambin'ny folo. Teo anatin'izay ihany koa dia nisy ny fionan'ireo kandida tamin'ny firaisamonim-pirenena tamin'ny ity herinandro ity ihany koa. Tsy mbola nisy ny pika moa izany resaka avy ao Abramirazafy mikasika ireo fionana ireo. Anisan'ny vaovao nisongadina tamin'n'ity herinandro ity ihany koa ny fitsanganany plateforme na ny vovonana UPAR Union Pro Andry Rajoelina izay vondronana ireo antoko politika fikambanana notable zany hoe mpanao politika manohana ny kandida laharana fahatelo amin'ny fifidianana ho avy izao. Nisan'ny vaovao nanaitra ny maro tokoa moa izany Abramirazafy izay fitsanganana UPAR izay ka horesantsika amin'ity androany ity ary vahinintsika ihany koa andriamatoa Paul Rabar izay ministry ny fanabeazam-pirenena tamin'ny fitondran'ny filoha eratsoanarimampianina ministra HVM ary filohan'ny antoko politika ny fireneko ihany koa tamin'ny 9 septambra izany hoe tsy ela izay dia nanao fanambarana ianareo fa tsy nirotsaka hofidiana no ihany koa tsy hanohana kandida amin'n'ity fifidianana ity. Somary taitra ihany nefa ny maro tamin'ny fahitananao to anatin'izay UPAR izay inona ny antony fanapaha-kevitra niova tampoka andriamatoa Paul Rabar tarin'iriny izay misy fiteny izay hoe après la traversée du désert de 5 ans étonnant androany anohana ny kandida laharana fahatelo. Ia voalohany aloha nisy fanambarana anankiroa nataon'ny antokony fireneko zahay eto moa zany a
président national ny antokony fireneko izay atoko efa nitsangana tamin'ny 8:30 ary nandray ny fitantana ny antoko tamin'ny ity taona ity atoko mijoro ara-dalàna ny fanambarana nakorona taonay dia tany amin'ny volana jolay tany nametraka ny angavy mba hisiny charte national pour la stabilité politique. Ny zavatra votoatiny izay fanambarana izay dia hoe tsy mendrika krizy intsony Madagasikara. Tsy mendrika krizy Madagasikara satria tsy zaka ny malagasy intsony amin'ny fahatrana misy amin'izao fotoana izao ny ho very asa, ny korotana eny an-dalambe, ny faty olona. Ka aleo misoroka toy izay mitsapo. Tsy zaka ny malagasy intsony ny krizy satria nisy krizy foana ny tantaram-pirenena. 2070, 1950, 2020, 2020, 2020, ny firenena simba rava ny mpanao politika kay afaka mifampiresaka. Ka tsy aleo hoe mifampiresaka aloha vao miditra ao anaty krizy. Nandeha ny filatsahana kofidinin'ireo kandida maro samihafa. Izay moa tsy nandatsaka. Tenako manokana efa nandatsaka tamin'ny 8:30 tsy nahazo raha isan-jato akory. Dia fahendrena lehibe no mandiny tena mipetraka. Rehefa nandeha ilay izy ny zavatra nanahirana ny jery azy dia mpifaninana 3:30 no mirotsaka eo ambony terrain manahirana ny mieritreritra fa ilay mpifaninana mifidy ny arbitra. Faharoa, ilay mpifaninana mitambatra milaza fa tsy mahazo mifaninana ny anankiray. Ilay fitambaran'ny kandida 10-100 manao sakatsakana ny fizotry ny fifidianana no atapa-kevitra ny antoko rehefa mifampiresaka tamin'ireo olona tsara sitrapo rehetra ary indrindra indrindra ireo olona ny anankrizy. Misy olona amin'ny paro ny ainany krizy 2002 governora maranty rahapaikanao zokola madame Lalatiana Ravolony Manana reny ara-politika pety governora pety mpitarito olona tamin'ny 2020 ireo olona ireo ny ainany zany krizy zany ny aina tamin'ny ainy ny aina tamin'ny fiainany ray manontolo voatery mitsoaka mandositra Andriamatoa Petrakotsiny aina ra tao anatin'ny 2020 taty oriana kely ny mpitehana ny fiainany nokadraina ny vadiny mampalahelo ilay izy dia izay ireo zany a dia ny fampidinika hoe tsy tiana iaina ohatr'izany intsony ity firenena ity. Izay ireo dia azo lazaina araka ny tenenao tsy tao anatin'ny fitondrana. Izaho anisan'ny teto amin'ity plateau ity nanohatra afaka averiko foana ny zavatra hoe nanohatra satria mitadiny tsaratsarako. Kanefa rehefa tonga ilay tranga dia maninona misy kandida 10-100 manohatra kandida ray. Dikan'izay zany zao ireto kandida 10 reto zany tena marina tsy voninahitrika fifidianana. Dia izay a mieritreritra fa tsy maintsy tokony irosoana ny fifidianana ary tsy maintsy alamina. Izay tonga andamina, izay tsy TGV fa tonga andamina ny firenena ilaza hoe alaotsika iroso amin'ny fifidianana. Aro toanana ny filoha ankehitriny
ary alao mena ny chance eny démission izy aloha fa ny mandat présidentiel ny mandat présidentiel any a amin'ny janvier ka manao vakansy ny velany izy zao filoha kehitriny a aminay izy a ny filoham-pirenena voafidim-boaka farany aloha mahandra-pahatonga ny passation dia amanajarafitra izay etsy hoe alao toanana aloha ilay filoha dia omena chance indray mandeha dia milamina fifidianana milamina firenena voalaza teo hoe tsy vonina irosa amin'izay fifidianana izay ary aleo ihany koa toanana ny filoha Rajoelina filohana toko moa izany izy amin'izao fotoana izao raha ohatra ka zay ny atao hoe lectura andresantsika anazy fa nisy taona ihany koa Paul Rabaly efa nilaza fa holany a ndra matoa any Rajoelina raha iverina hovidiana filoham-pirenena tato anatin'ny fandarana teto amin'ny TV Plus nanarahantsika an'izay koa aleo mpatsehivina kely any ny interview nataony andriamatoa Paul Rabaly aleo tsy hoadina fijeriny ataovina lamba mahinzay ny tena tanjona aloha zany zao a satria tena tsy azo tsony mihitsy le fomba firesaka politika na le dictoko politika dia mba ti hiresaka amin'ny mpiaino a sy mpijery radio plus tv plus nenitrareo moa zany efa mazava fa ny zavatra zavainy amintsika dia hoe izy rery a no navita zavatra eto amin'ity firenena ity nandritra ny enimpolo taona izy re tsisy navita ninina mihitsy a ireo filoha teo aloha anisany any tamin'ny sivy sy roa arivo sy telo amby folo sy roa arivo any Rajoelina ihany io tsy nisy ninina rahalavalina mihitsy a teto a hatramin'izay izay foana zany a no averiny dia rehefa hoe misy zavatra tsy vita dia le hoe covid sy ukraine covid sy ukraine tsy tokony atao excuse tsony fa efa niteny ny banque mondiale ho tahatiny hoe sortir de la tempête hoe madagasikara dia niemitra intelo betsaka kokoa noho ny firenena ty amin'ny afrika subsaharien ao anatin'ny banque mondiale zany tsy argument tsony mai 2022 ny magaga koa dia ao anatin'ireo manoana ny andriamatoa candidat vahiny ireo dia misy zanaka filoham-pirenena teo aloha ao anatin'la gouvernementa dia tsy miaro akory izy a an'le bilan ny dadany misy eo a vadina olona akaiky de akaiky any candidat rahavalomanana nandritry ny dimy taona fito taona izy teo akaikiny teo a ao amin'ny raharahambahiny la madama zao a dia tsy miaro ny bilan an'la olona niaraka ny asa taminy eto apitako eto dia misy ministra andriamatoa Rajaonary Mampianina izay mitabataba hoe ny ravana ny bilan tamin'ny PSE sy ny sisa dia tsy miaro ny bilan zavatra nataony a teo amin'ny fitondrana ka rivahoaka miaino TV plus sy radio plus sarotra be mihitsiny a no manaraka an'le discours politika rehefa ohatran'izao fa ny zavatra tiako resahana aminareo dia ny vaaolana raha tapa fotsiny raha lava loatra dia iverenako ilay izy fa ny vaaolana zany dia ny fahitako azy dia ireo kandida folo miaraka amin'ny fiarahamon'ny pirenena anisan'ny FFKM ny syndicat ohatra hoe ny CSS sy ny sisa rehefa miondo ireo a dia miaraka amin'ny député izay maro anisa tsy fantatrotsony izy zao na fiarao misy la isaina zany hoe firy zareo no manao coalition dia milaza hoe tsy nanara-dalàna io lisitra telo ambin'ny folo io tsy nanara-dalàna io satria misy n'la atao hoe article 42 iverena koa ilay izy rehefa majoritaire ireo dia mazava ho azy fa vitsy anisa zany ny gouvernementa ary marefo ny gouvernementa tsy manao boikote mihitsy ny fifidianana dia tokony atao amin'ny sivy novambra zao mantsy raha vo tsy ataonao amin'ny sivy novambra ny fifidianana filoham-pirenena dia ny anay mantsy ny manaraka eo amin'ny marsa dia ahoana zany natao hotoizana fotsiny ndray zany mandanay dia ho avy koa ny député rehefa tsy ataonao fifidianana dia ahoana fa ny olana zany dia misy kandidat vahiny amin'ireo telo ambin'ny folo olona telo ambin'ny folo reo ka reo a dia mila fivondrona ny fiarahamonim-pirenena ny le nresahako teo zany misy ro diffusion moa izy ity dia tsy averiko tsony fa mila manao hery mafy be mihitsy ntsika ilazana hoe ahoana kosa moa ny hoe misy vahiny a hitondra ny Madagasikara zavatra tena tsy mety zany dia ho an'ny vazaha kosa ho an'ny vazaha zay tsy mitsahatra manao communiqué sy ny sisa rehefa hitanareo fa tsy manaraka antiny atao hoe tanytandalana tsony Madagasikara rehefa tsy hitanareo amin'izay a aza mampianatra anay malagasy aza mamelesona anay fa zao tapao fotsiny lefa matsimbola
tonga dia hajanony efa nataonareo izany tamin'ny valo soroarivo tamin'ny andron'ny marika valomanana rehefa tsy nety nataony dia nitapahanareo fotsiny ilay izy dia izay fotsiny nanaovana azy fa rehefa mbola mamatsy volanareo nareo dia mbola miraitsikombakombonareo amin'ny tena tsy fanarahan-dala eto Madagasikara. Miantsara ilay fanazavan'ny toavina aloha dia tiako ihany no mitondra fantsina ny tsy vita tao anatin'ny 50 taona no fitaina. Tsisy miteny izany koa rehe tsy nanao teo aloha fa mety ilay lecturenao ovainao ny fomba firesaka dia hoentina foana naratsiana ala izy entrecuemy fotsiny iny zay le izy fa avy anao miaino anay efa le fiandonanao tokony anatsaly tsisy nanao lalana azafady tsisy nanao sekoly dia gaga mihitsy ianao hoe ahoana ry zany raha maso mijery tsy miangatra nanao ty fitondrany ity fa aza hodiana ailika ampidiana matory olona ireo tsy niteny a tsy izay fieritreretinao izay manonona matsy ianao teo hoe rahamatoa ivetsy lahaitsiko la resaka rahamatoa sofiratsiraka tsy izay fijerinao izay ny fijerin'ny olona fa mitondra ndraiky efa efa tany aloha izy mba hoentina anampiana ahafahana nandeha taona malakilaky kokoa tao anatin'izay dimy taona izay ary mbola fahana mandeha mafimafy kokoa amin'ny dimy taona manaraka iverenako satria tsika indraindray efa any amin'ny adihevitra sy tokony hipetraka tsony no mandeha ny adihevitra fa nyresakatsika eto androany a dia ny fanomanana fifitianana raha fanomanana fifitianana zany dia tsy mahagaga anahy ny fanambarana seho teny amin'ny sesei vato satria amin'izao zany zao ny fanambarana tokony hoeninao dia ny hoe izay dia manohana ny kandida laharana fahazao fa tsy fotoana antsony ny hoe andeha hitomany any amin'ny fondro ny resam-pirenena na ianao raha vitsy efa manongo tena toavina meko ohatra ianao ianao dia mikirobiby fa ny rano dia mandeha miakatra ianao rery mahita an'izany ino fa misy rano mandeha miakatra ny internasional efa miteny tsy miteny direkta aminao zay toavina fa inona ary zany adalanao zany dia isan'andro ianao dia mbola izay foana ny fijarana efa namoaka fa manana certificat de nationalité reo olona telo ambin'ny folo ndrotsaka reo ianao mbola any amin'ilay tsenjery tany aloha ihany no mbola verinao dia mieritreritra ianao fa rehefa tonga ny 9 novembre dia izay fanaratsianao olona izay no fifidianan'ny olona anao mila manova fanaovana politika zay zao fa iny teto tamin'ny farany ady hevitra be teto hiditra teteza mita ary zay nanakeko ny fanasanandroany satria nambarako tsara ny hevitra andao arytsika hiteniny international fa tsy maintsy atao io ary manohana an'io manamarinytsika aloha hatreto izay nitabataba genisy ny karazany tany aizy izy zao ary eto dia miteny aminao tsy maintsy andeha io ny international tsy hiaino anao fa iza moa ianao ny anona fa misy rafitra eto mapetraka misy ny HCC rehefa mipetraka naiza naiza tany ny rafim-pitsarana izay ny antony isiny rafim-pitsarana tsy hoe zany nampianatra anao fa ho averiko kely rehefa misy fifanolanana eo anivon'ny fiarahamonina tsy mahita maromaritra iraisana ny olona tonga ny fitoriana eny amin'ny fitsarana ary izay ny antony namoronana amin'ny fitsarana rehefa miteny kosa ny fitsarana hoe izao ny marina ny fahendrena dia ny manaraka an'izay satria izay le miaina ao anatin'ny fiarahamonina ka eto a efa miteny ny HCC miroso amin'ny fifidianantsika dia ianao ny lasa ridicule mbola manezaka diso azagaga raha nazavain'ny HCC dia tsisy ny gika azagaga raha ny fialan'ny communauté internationale satria ny fijeriny izao tontolo izao misy rafitra dia ireny no jerena manaraka ny lalàna ve rehefa mamoaka ny zavatra mifanaraka amin'ny lalàna dia iny ny ekeny rehetra ary eto koa dia aitsiko tsy vaaolana foana zany miantso fanasaziana ny pretendrazana zany isaka ny misy olana dia tapoany fa matsimbola amiko angamba tsitsika mpanao politika no hoanana izany fotompisainana zany satria marina ny teniny zoko Paul Rabal teo hoe isika mpanao politika anke afaka amin'ny resaka foana fa misy olona ho a victime ny fanaovana politika izay ataontsika tsy mipetraka tsara. Eric Raparson, ianareo ny keo tamin'ny ti herinandro ity namoaka fanambarana mikasika indrindrindra ny fandraisan'ny gouvernementa iramikambana zany hoe ny gouvernement collégial ny fitantanana ny firenena eo ihany keo ny fampionanareo tamin'nyireo candida andray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena zay tsy mbola nisy ny pika moa zany ny resaka tao. Ia ny anomboako azy angambany dia nanao fanambarana ny
firaisamonim-pirenena moa no taritin'ny roy ao anatin'ny plateforma roy zany. Teboka telo a no nisongadina tao anatin'ny izy a. De ny voalohany a makasika ny candidat manana nationalité étrangère. Faharoa dia ny gouvernement collégial izay kianinay ao anatin'ilay izy a. De ny fahatelo a ny resaka liberté d'expression. Zao ny votoatin'ilay izy a amin'ny resaka nationalité a dia izay mangataka amin'izay candidat manana nationalité, surtout nationalité française a, anao renonciation de nationalité any. Izay zany tao anatin'ny communiqué. Inona ny antony? Ny antony dia tsotra. Le souveraineté nationale raha olona tsotra betsaka ny namana na manana nationalité a, fa raha olona président de la république en même temps manana nationalité anankiray sady manana nationalité malagasy dia hitanao hoe tsy mety. Tsy mampety azy dia tsotra. Votsela i président français a, Emmanuel Macron, ny teny a tany amin'ny nosy izay hidivantsika ny teny hoe ici c'est la France. Dia tokony isy réaction zany a ho an'ny etat malagasy hoe izay koa miteny fa anay io nefa tsisy izany ohatra anankiray zany. Raha anao négociation ntsika momba an'io resaka ily izay parsio fotsiny dia ahoana moa inona ny position ho raisin'ilay filoham-pirenena izay manana nationalité française? Hijanona malagasy ve izy sa hijanona ho frantsay? Raha miteny izy dozy izy ny président a mangina anao fa ny position en état français zao satria anao manana nationalité française. Ny anay resaka ohatr'izay maninona izay tsy miteny hoe mitsihitra any amin'ilay polémique ana 42 code de nationalité zay satria rehefa nandinika izay dia zao hiantso ny malagasy manana raha malagasy ary hititreto ho atao. Fa kosa tsy ekena ary tena tsy azo ekena kosa aloha hoe manana nationalité étrangère nefa hitarika an'ilay firenena indrindraindrindra fa nationalité française. Ny antony dia tsotra anankiray koa raha mieno an'ireo ray aman-drenintsika niady tany amin'ny 47 ny ady nanafahana Madagasikara dia tena mampalahelo raha ohatra ny hoe mbola filoham-pirenena ny teneniko eto a. Ny teny moa filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Andrajoelina hoe io nge ho an'ny zanako. Teny loable ilay izy fitiavan-janaka fa amin'ny lafiny anankiray koa maninona raha ampianarina eto koa ilay zaza satria ianao filoha ataovy metiny eto dia tsy mila makanjo ao satria raha mamirapiratra ny any maninona raha ampidirina eto a izay moa vyprivena. Tiako tenena zany ilay nationalité française kosa tsy tokony kosa zany fa tsy matoky andra tsy matoky anareo a Andriamatoa Rajoelina safidiny amin'ny maha olona azy iny fa tsy hidirako ny tsy hidiranay tsy hidirantsika ny safidiny. Ianao zao tsy manontany anao hoe maninona ianao misafidy mandeha fiara ary maninona ianao misafidy mandeha avion? Zareo mandeha tongotra dia arak'izay safidinao zay tsy anontany anao hoe maninona ianao mandeha amin'izay. Le resaka nationalité zany ho anay tsy négociable raha ohatra ka président ho an'ny olona rehetra afaka manana nationalité izy ka mba hahafahany zany manoy a dia hoe renoncé o manaova izy taratasy any amin'ny gouvernement frantsay a miteny hoe dia ho ajanoko ny nationalité française. Iny mikasika an'iny a ny faharoa dia ny eo amin'ny gouvernement collégial. Ny article anankiroa no milaza ny vacance de poste tany président de la république dia ny article 52 sy 46. Ny 46 a no spécifique amina vacance de poste ana président de la république en cas d'élection raha mirotsaka ola ifodiana izy. Dia ao ambany eo miteny a atsaiko alinéa 3 na angamba miteny an'izy hoe rehefa milatsaka dia ny président sénat no mandimby azy misolo an'ilay toerana. Au cas où milatsaka ho fidiana le président sénat dia gouvernement collégial. Tsisy an'izay an tsisy an'izay au cas où milatsaka ho fidiana izay a aza hofaina le raha milatsaka ao anaty texte zako de la constitution intégrale izy raha sitraka vakitsika oui vakio intégrale izy dia amin'izay mipetraka tsara ny adihevitra en cas d'empêchement fa le mot empêchement io matsy no samy mana fandraisany azy dia izay no olantsika fakitsika samy manana version tsy mitovy le izy aloha zany raha volalàna ny resahana dia tsy mitovy mihitsy fa maky lalàna izay ny antony isiny mpitsara izay ilay izy an ka le izy a le vakitsikamarany le président du sénat lui même se porte candidat les fonctions de chef d'état de l'état ary amin'ilay article ambany zay fa sy le resaka collégial Non, 46, zany ny tenenao hoe 46, 52, roa le carré article. De 52 ny anankiray a raha ohatra nisy vacance de poste empêchement, narary, niala sy ny karazana. Fa ity raha milatsaka ho fidiana le filoham-pirenena
dia ny mandimby azy dia ny président sena ary raha milatsaka ilay président sena ary raha misy fafany dia andraso aloha tsisy an'izay ato tsisy an'izany ato fa ny dikany ity zany a encadapechement ny état d'esprit anty raha fahitan'ny société civile anazy dia hoe tsy homena pouvoir exécutif ny intérim fa homena pouvoir législatif en tant que équilibre de pouvoir zay ny dikany dia nefa naninona ny tsy homena an'ilay président sena nanao communiqué indroa zay tao anatin'ny herinandro anakoroa rehefa nanady azy zay dia mahita foatra nisy fanerena fieritreretanay azy a ohatrany mametra-panontany izy hoe ny terena ve izy satria raha ny tokony ho izy a tokony le institutionefa nanambara lay filohan'ny andro-panjakana fa eritreritra ny anaoay tazomma ho anao ny eritreritra ny zavatra tena mipetraka dia ny hoe azafady tsy resaka olona ilay izy fa resaka rafitra tokony la rafitra ihany zany le vice président zay pré vice président voasoratra anatolana ave zay vice président zay le vahoaka malagasy rehefa mahita ny adihevitra eto dia manana rariny ny fitsoroanay andamina firenena eto aza sarotra miady hevitra afaka miady hevitra isika fa mahay mifanaja tsy mifanapaka tsy mamingavinga olona ary manana rariny isika raha tonga andamina ambali ny fanontaniana ato a za tsy rapaka ny teninareo rehetra dia angaviko mba tsy hotapahana ny tenenatra ihany eny e tsy maninona dia tapahanareo ilay izy a dia angina dia rehefa av eo a repreny avaka ny file de conversation na discussion antsika iza tonga eto tsy ilaza na mety na tsy mety ny fiarambonin'ny pirenena tsy famaly amin'ny toavana fantatro ny position ny toavana ajaiko fantatro ny position ny société civile ajaiko tsy famaly amin'zareo aho fa itonga eto a hitondra ny hevitray ho amin'ny vahoaka satria reo efa manana ny heviny ny ato mazava ny heviny voalohany demokrasia ny resantsika eto Madagasikara ny atao hoe demokrasia de tsisy fanavakavahana olona rehefa manana ny nationalité malagasy isika miady amin'ny fitsaram-bahoaka inona natao hoe fitsaram-bahoaka misy olona ry ananany ria lazaina fanangalatra avy de vonoana de maty eo tsisy fitsarana zany natao hoe fitsaram-bahoaka iza dia miady amin'ny fitsaram-bahoaka mampianatra ny vahoaka hoe ajao ny lalàna alao vita ny processus rehetra mety ho tezitra ianao eo ny fiarahamonina fa nisy nanendaka fa azakitikitihana la olona iny mendrika no ajaina ny any olona tsirairay ary zava-dehibe zany a amin'ity resaka hoe tsy mila korotana ny firenena zao le izy manana ny hevonydrareo momba ny nationalité zalo paoly larabary dia mahita any andriamatoa any rajoelona malagasy ray malagasy reny tsy adina hevitra akory zany raha misy fangatahana hoe tsy malagasy ray io tsy malagasy reny na hoe tsy double nationalité io na tsy double nationalité na very nationalité malagasiny misy ny raharaham-pitsarana afaka hitondranany zany ary alao ny fitsarana napaka an'izany ny an'ny sasany de tondromolotra hoe vahiny io za tsy miditra amin'ny tondromolotra fa izao fotsiny raha mbola tsy misy taratasy manao déchéance de la nationalité mazava dia amiko malagasy mety mana nationalité ary tsy fahotana mafaty eto zany tsy miditra amin'ny lalàna ray a za de miteny amintsika malagasy tsy fahotana mafaty no manana nationalité hafa chance ho an'ny malagasy izay mianipitany ranomasiny za manana namana manana piraitapo manana olona fantatra mipetraka any canada amin'ny fahatelopolo taona no mandray ny nationalité manana ny namana nanao servisy tany amin'ny légionnaire manana nationalité frantsay de iza ve de itsika ve de andeha anao tondromolotra nyreny olon reny de hoe aa ianao zany tsy malagasy tsony dikan'izay zany ianao a tsy mahazo mandovo ianao zany tsy be debe nge malagasy tafiditra amin'izany ary sahinany reo malagasy ireo mandefa soratra ty aminay hoe ore olona mba misy zavatra azo anaovana kritika ny filoham-pirenena nge amina fitantanana ary efa nataotsika izany fa nationalité zany nge c'est personnel inona ny idiranareo amin'ny nationalité ary mifandraika amin'izay tadio fa ny demokrasia de mametraka tsara fa hoe rehefa manana nationalité malagasy ka raha ohatra n'izy tsy manana certificat de nationalité dia
ekena ary angambany ny tsy ny valide tsy nilatsika kory ny HEC avy dia ny invalide izaho nanao candidat tamin'ny 2018 nangataka an'izany certificat de nationalité izany fantatro ny processus rehetra isika dia tokony manaja ny lalàna fa tsy anao tondromolotra tapahako ny afala valoatra dia avy eo mireprendre efa tapitra ny teleminitra Raha ohatra ka enona resaka tokony hoe ioarana zany raha ny fianonany zareo zany rehetrarehetra zany satria efa namoaka ny HCC efa namoaka ny lisitra ny CNI mety iombokevitra amin'izay efa mitantana gouvernement tamin'izao tsy ioarana mihitsy le hevitra le article 42 tsy ioarana mihitsiny a ary hevitra anakiroa tsy hitovy mihitsiny izy io a na ahoana na ahoana afaka mizingizina izy a fa matoa izy miteny hoe andamina firenena dia mahatsapa izy hoe misy olanao fa efitra tsy hitovy mihitsiny io misy ny article 42 impolo injato iny arivo na verina hoe perla nationalité malgache le majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère na ohatra ary ianao mpitondra tômôbila chauffeur ianao dia mamaky perla nationalité malgache le majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère. Raha ohatra ianao kapitsabo dokotera ianao dia perla nationalité malgache le majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère. Raha ohatra ianao directeur na communication perla nationalité malgache fa tsy hoe mila juriste ianao vao mahafantatra ny dikany hoe very ny zom-pirenena. Tsy hitovy hevitra mihitsika amin'izay fotoany zavatra izay dia izay ilay atao hoe crise tsy hitovy hevitra mihitsika fa misy ny article 42 ny député sady magistrat Keronel Dialson no teny hoe mihitsy hoe on perd la nationalité à la date de l'acquisition zay mihitsy ilay article 46 marina ny azy aminay dia izay ilay atao hoe ady hevitra ndrema raha ohatra zany tsika manana filoham-pirenena ataontsika hoe vahiny ohatra hoe frantsay de filoham-pirenena izy androany a de rapitso izy ifidy Macron ve sa ifidy Le Pen andrekaky io misy filoham-pirenena ataontsika hoe fa mana filoham-pirenena malagasy tsika ianiny izy a eo ambony lalam-panorenana malagasy nefa izy vahiny ianiny eo ambony lalam-panorenana malagasy tsy baiboly a tsy baiboly fa lalam-panorenana malagasy ka izy manaja ihany koa lalam-panorenana ndeha atao hoe frantsay hevitra tsy hitovy mihitsy zany ary na iady hevitra eto zany tsika fa dia ajanona mihitsy aloha resaka lalàna amin'izao fa tena hoe mienjana ny tady zay izy lay izy mienjana ny tady a tsy raha zao aloha zany a matoa nareo miteny hoe te andamina dia tena mienjana ny tady ho hita eo zay iafaran'izy io tsy fantatro fa misy hevitra zany aloha eto amin'ity firenena ity tena tsy mety mihitsy mikasika ny olona zako aloha dia mitovitovy amin'izay ny hevitro hoe matoa ianao lasa filohany antenimberan-dolona dia efa mahafantatra ianao fa ho lasa filohan'ny repoblika ianao rasanatria efa niomana ianao efa niomana ianao efa zay zany no nanaonanao faharoa io sena io zany a mila jerena hoe inona ny tena dikany satria izahay mpanolotsaina rery sy ny ben'ny tanàna no ny fidy an'io zay aloha dia efa marefo avy eo a tonga ny andro ilana azy a tsy manao an'la asanydray izy fahatelo a misy milaza fa io moa zany adihevitra hoe ny isan'ny région roa amby roapolo ny isan'ny zareo valo ambe folo nefa ny asany a misolotenanay vondrom-bahoaka aty amin'ny ifotiny na collectivité territoriale de centre de gaga mihitsy ianao hoe inona ara zany a ty raharaha ty raha ohatra moa zany ny sena zany efa marefo ny antenimiera-pirenena aza hita kokoa mbola isaina moa zany ny mitovy hevitra aminay marefo dia tena hoe gouvernementa tsy refesy mandidy mihitsy zany le gouvernementa amin'izao fotoana izao tena hoe tsy refesy mandidy misy session moa amin'ny oktobra ho hitantsika eo fa tena hoe pouvoir sans séparation des pouvoirs n'a pas de constitution zay aloha nampianana reta any an-tsekoly rehefa tsy misy tsony ny fitsinjara-pahefana dia tsy misy akory ny constitution fa de ohatrany hoe tany angletera tamin'ny andron'ny mpanjaka zany a dia tena marefo daholo tsika mianakavy dia eo ley hoe itsika rehetrarehetra mpamitovy hevitra zay zany le tsona voaka malagasy aza vela rery mitolona rery zahay fa raha mba hitanareo hoe mety ny zavatra ataonay dia andaotsika hifanampy andaotsika hifanampy a fa tsy ny vazaha akory hoa marina ke ny tenyny tsy ny vazaha mihitsy nany anampy atsika zay matanja keo nampiny ny vazaha zay foana lay izy marina mihitsy ny teneninao zay matanja keo ka anjarantsika malagasy no milaza hoe e ory zareo a sarotra be zay nahita filoham-pirenena vahiny zany a mianina eo amina lalam-pandrenana malagasy tsy baiboly a fa lalam-pandrenana malagasy
Miala tsiny fa tsy maintsy ahitsy kely foana ianao tsisy miteny teo hoe zay matanjaka no ampiny vazaha. Matetika ilay izy ahodinao mankany amin'ilay tsy haiko inona ny moa ilazako anazy, mety anahirana raha iteny an'ilay teny a. Fa te ahitsiko ianao hoe ny communauté internationale dia manaraka ny ara-dalàna. Ny ara-dalàna dia zay avoaka ny ACC. Ny manahirana amintsika mpanao politika dia ny mieritreritra fa atsika dia manana marina foana ary mahagaga anahy raha olona nianatra lalàna tahaka atsika no hitarika ny olona anao fitsaram-bahoaka. Fitsaram-bahoaka ange ho ataonareo e. Rehefa miteno ny ACC ireto no 13 afaka mirotsaka ny fahendrena indrindra ho an'ny mpanao politika, ho an'ny olom-pirenena tsy very zo, dia ny miroso any amin'ny processus manaraka. Aza iasana déstabilisena ny processus électoral. Namoaka ny communauté internationale na hoe aleo isika manaraka foana ny voalazany lalam-pandrenana. Ny voalazany lalam-pandrenana dia ny fanaovana fifidianana rehefa tapitra ny mandahan'ny filoham-pirenena. Raha kandida izy a dia miala 50 miloa ary rehefa tapitra 50 iny a dia mandeha ny fifidianana. Inona amin'izay tsy voaja. Ny filoha ampiherinasa nametraka ny fialany tao anatin'ny 50 manara-dalàna zany. Namindra ny fahefana araka ny lalam-pandrenana. Laza ny président Sénat tsy afaka ny anatanteraka ny asa ny filoham-panjakana dia miditra amin'ny deuxième étape. Aza forsena anaraka ny eritreritra ao ny eritreritra ny tsirairay. Fa tsy hoe zay eritreretinareo ihany no marina ka tsy maintsy hitenenanao hoe tsy maintsy tia ny ataonao fa rehefa iny ny voalazany lalàna dia iny ny arahana. Mety marary aminao. Marina ny tena namana teo, mety marary aminao ozy izy fa nefa kosa tsy hafalindrehetra. Aza donona nge tamin'ny 2018 nisy ny tolona nataony 73 député teto ny alohany. Fa rehefa nivoaka kosa ny didina voaka ny ACC tsisy olona ambony lalàna teo fa tsy naintsy nanaiky daholy. Ary izahay TGV tamin'izay dia niteny narary taminay a ary misy mpikambana taminay hoe ah tsy mety zany. Fa rehefa nivoaka ny didin'ny ACC ndahoary a irosany fifidianantsika fa izay no lalàna. Nangataka ny 73 député ny anasorana ny filoha teo aloha ery rajaonary mampianina ary niendrandra n'izany dolodolo marianisa satria tsy 13 député rehefa 73 député zany efa majorité. Fa ny ACC kosa namaly hoe ity ary ny didy iny anjaran'ny ACC mamaritra an'iny satria efa mihoatra ny zavatra maro ny fanazavana an'iny. Fa rehefa navoaka ny ACC zany dia izay ny lalana mipetraka. Nanaraka an'iny daholo tsika ary izay ny tezana mpanao politika. Rehefa miteny ny ACC hoe miroso ny fifidianantsika 2018 izao ny zava-misy ny roso tsy nisy raorao. Tsy izay ny nanao ny code électoral na soit de telenareo izay ny nanao ny 2018-008 fa rehefa niteny ny ACC manaja tena ndaoary faninana ary rehefa vonona ianao nininona zava-misy eo tsy maintsy azonao fandresena. Ary izay ny anabiazanay ny vahoaka malagasy 5 taona dia efa fantatrao fa isy fifidianana amin'ny 5 taona manaraka. Aza manaiky adaladalai ny mpanao politika hitady fizarantseza amin'ny androny rehetra. Vao ny tompoko ange fitondrana dia efa nandeha ataovy fiaraha-mitantana, ataovy an'izany genie zany, ataovy an'izao hitongo ity ny fifidianana. Tena meloka eo anatrehan'ny vahoaka malagasy tsika raha iny zomeny ny lalam-pandrenana azy iny no ndefihintsika indray tsika mpanao politika hoe andao atao indray zay moyen hitongavana amin'ny fidadiavan-tseza. Fa nefa kosa miendrika tsika mpanao politika raha manaiky fa andao mihina mivoaka malagasy a ny zony andeha hifidy ary miara-manaiky tsika zay mahasamy malagasy atsika. Miara-manaiky aza tezaina amin'izany désobéissance zany ny vahoaka, aza tezaina amin'izany fanaovana fitsaram-bahoaka zany ny vahoaka fa Madagasikara tsika rehetra ary tany demokratika tsika. Eo moa izy ity ohatra ny tapaka fa tohizako ianao miteny hoe io ny tapaky ny ACC sy ny karazany fa tsy manakana ny malagasy zany iteny. Eny fa nanareo reo ary mialatsiny fa zay tsy mitady seza ny société civile fa raha nanekaranareo teo ary dia ambony lalàna
tany amin'ny 2009 dikan'izay aza tao an'izany rehefa mahazo plasy nareo a dia tsy mety indray ilay izy fa aloha mba hiteny ny olona zany tamin'izany aloha mba hiteny zay dia manaja tanteraka ny lalàna nisy didina voaka ny ACC ny karanay teo tamin'ny 2009 resaka aloha zavatsara zay tsy izay no nametraka an'le ACC teo koa nefa ianao no miteny hoe io ny voatenin'ny ACC dikan'izay zany tsy afaka hiteny mihitsy ny citoyen malagasy voalazaitaizany olona miala tsiny mahitraka fitenena hitaizan'ny olona tsy hanara-dalàna ave zany société civile eny hoa fa tsy mide tsisy tompony souveraineté na iray azy voalazany constitution zany article 3 na iray azy même na membre ny assesseur fa afaka miteny ny citoyen amin'ny zavatra ijereny zay ny tenenanay iverenako lay izy teo hoe tsy resaka olona lay izy fa resaka rafitra teny namako teo teo hoe res principe de séparation des pouvoirs tokony olona ihany no nanao an'ilay izy raha ny tokony ho izy na ny état d'esprit an'ilay izy manahirana nge de ty e crise ny tenenin'ny Paul Rabary hoe hiala amin'ny crise sy ny karazany fa la crise nge fa eo e crise institutionnelle satria nahoana gouvernement ny tendreny filoa teo aloha ihany no hitondra an'lay élection dia zay nge le ayany société civile le hoe ireo ihany a no anao an'la izy ayany citoyen izy atsona hifidy zany dia aza tapenana ny citoyen tsy hiteny fa aloha izy hiteny ohatra tsika rehetra mpanao politika nareo miteny rehefa ohatra misy tsy mety na dia atao hoe nisy lalàna nyvoaka ary ny lalàna azo critiqueny expression de la volonté générale ny lalàna fa tsy expression an'ny membre ny ACC fotsiny mialatsiny fa aloha olona hiteny a ao anatiny ary zay ny teboka fahatelo nataon'ny société civile na ny liberté d'expression misy tombo siala ny fomba fandraisana fitenenana ao anatin'izao periode zao reo aya reo no natonga ny société civile ny antso ny candidat rehetrarehetra izy telo ambe folo fa tsy hoe izy raha roa ambe folo ny laza n'io zavatra io hoe mba ialan'ny crise tadidio tsara fa ny crise natanisa daty moa namana Paul Rabary teo a fa atrany amin'ny 72 igny e de efa nisy io e lany a tompoko latsiranana président tsiranana lany aka majorité tena ambony nefa tsy ampiery taona akory de nisy crise zay tantara zany zany tokony ny buan'ny société civile de ny tsisiny crise mihoatra ny eritreretinareo ary agnambany satria zay isan'andro de mitady vaholana am'izay sehatra misy anay tsirairay avy a belany zay crise zay ka ny zavatra nataonay de nanantona fanantona tamin'ny candidat nanantona ny FFKM ifanantona ialana amin'ilay crise ialana tsiny fa natongava ny fitondrana ny tondranny président Randrajoelina de tao anatin'ny crise ihany koa ary ny laza moa izy fa révolution nataony de ohatraohatra an'izay koa mba hiteny la olona hoe misy zavatra tsy mety ialana am'la crise lavareny zay gnamba no avaty amin'ny société civile fa aza tapenana fotsiny la olona hoe io ny teniny ACC ny ACC tsy andriamanitra mialatsiny tompoko fa olombelo loatra atsika izy malaraka aloha fitenena zany mbola manana roapolo sekondy sodyfasfatsya mankasitraka ny ACC tsy andriamanitra fa ny vahoaka ny andriamanjaka ny vahoaka andriamanjaka no aoka anapaka ny zavatra tsy fanarahnay sy ny mpanohatra sy anareo société civile teboka voalohany tsy nanapaka ny teninao monsieur tiavatra de mba iangaviako indrindra eny tsy maninona fa iangaviako indrindra fotsiny raha manapaka ny teninao a dia afaka tapahanao fa raha ohatra ndray tsy nanapaka iangaviako mba ho amin'ny fanajana anaovana an'ilay izy ny vahoaka ihany no andriamanjaka raha misy hevitra tsy fanarahana ao anatin'ny demokrasia ny hevitra tsy fanarahana de aloha ny vahoaka ny anapaka marina ny tenen'ny toavina teo hoe misy hevitra ny article 42 tsy fanarahana mihitsy nareo eo a miteny zavatra maro samihafa momba nationalité tsy d'accord am'izany zahay de aloha ny vahoaka ny tsara aza mitsara eo amin'ny toerany vahoaka de ny zavatra ny teneninao teo andre matao société civile jako hoe aikay a sarotava la société civile inona ny zavatra ny teneninao teo hoe gouvernementa tsy tokony hitondra mialatsiny afa ny teny lalàna ianao ty gouvernementa tyo izy ianao tsy tokony hitondra voalohany aloha izahay ny teny an'izay afaka enona le anare fa ozy ianao hoe tsy ty gouvernement tya no tokony ho izy a raha ny tokony ho izy ny institution
Uzi e nouă legislativ. Uzi este nenotioare, niu guvernul mandut stucni tundra, satria, tsfata tunda muzan liantru falase. Nu fac mi corijioara nu leize. Mi cuftone nu e corijiana ze. Corijioara zar. Teni nu satria. Ufatura cum zavara. Teni nu mai ceno. Ei, ce manindă ne matura nona cu. Fani efte de tut. Le guvernul. Guvernement tendena teo aloha ihany izay le aia mahatonga an'izy hoe tena ho neutre ve sy objectif an'izy fa zaho tsy niteny hoe tsy tokony fa raha ny tokony ho izy raha mamaky amin'ny fijerina azy dia institution pouvoir législatif constitution ny tenena izay fa tsy izay zay le gouvernement ve ny olana sao le législatif e non non tokony narana zany hoe tokony ny sena zany a mitondra an'le izy fa tsy ny exécutif zao le izy a tenenile namana tato moa fa ry zareo tamin'izay nanongana anay tamin'ny 2018 izay teo amin'ny fitondrana ny HVM dia nitambatra ny mapara sy ny TGV teny amin'ny 13 mai eny Tima sy ny TGV teny amin'ny 13 mai dia niongana ilay gouvernementa nisy anay dia nahavarinana tamin'iny a dia niantsony dia za ma mieritreritra hoe hitsangana ny société civile ny HEC tamin'izany fotoana izany milaza hoe foana ilay gouvernementa fa miditra ireto niditra izany ny gouvernementa de transition kely a hofanajanany article 54 hofanajany article 54 ny HEC a izay tsy prévu tao anatin'ny lalam-pandrenana izany zavatra izany a dia manapaka rehefa misy situation sahala amin'ireny anjaran'ny HEC izany tsy nisy olona ny teny hoe antsy mety izany izay tamin'izany fotoana izany dia nanaiky manara-dalàna dia nanaraka an'ilay izy a dia zarena ilay fahefana tsy any ny olana ny olana dia ity rehefa inona kay ny HEC no mahazo manao interprétation an'ilay texte arak'izay eritretiny maha HEC azy prérogative an'ny HEC omeny lalam-pandrenana ny HEC tedavin'ny kandida sy ny société civile zay lazaiko hoe saritava le izy a miseho faharoa zany a misy prérogative an'le HEC zany a misy tadiaka ka ntsotra manasanao a dia ny hoe amin'ny fotoana anankiray a rehefa te ho HEC anao dia manaova HEC fa tsy ny asan'ny HEC no ataonao fa izao lay izy amin'ilay faharoa tiako resahana dia ntsotra hoe ity raharaha misy atsika ity any e ianao mantsy miverina tamin'ny 2009 foana 2009 zany ange efa nisy ny 2013 nisy fifidiana te tamin'ny 2013 nisy ny 2018 izany latsakatsilahany mipetraka raha iverina amin'ny 2009 ianao a ny 2013 a rehefa 20 taona lasa izay ianao zany a manao référence ny historika tamin'ny 2009 zako hoe mivoaka la saritavanao androany satria izao ny mandat présidentiel tompoko ary zay le nyresahako nitoavina teo tsy mitovy ny hevitray fa tsy maninona aminy tsy filoham-pirenena ntsony io amiko io a filoham-pirenena voafidim-bahoaka fa tsy afaka mitazona an'izay mahafiloham-pirenena manao ny asa noho ny lalam-pandrenana ary raha misy olona eto madagasikara ankehitriny manaja ny lalam-pandrenana tsy misy afa-tsy ny kandida Rajoelina satria izy nametraka ny fialana fanajana lampandrenana zay fa tadidio a ny mandany meny vahoaka anazy dimy taona izany hoe ny légitimité sy ny légalité an'io gouvernement io raha tsy misy filoa vaovao ao tsy afaka kitihana izany izy eritreritra zay aha ary malalaka amin'izay eritreritra zay fa izao mba hahafahatsika miverina any amin'ny légitimité hitranchena an'izao zavatra rehetrarehetra izao tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany raha ohatra ka mahatsapa ny vahoaka fa vaza ny kandida Rajoelina tsy mendriky ny petraka eo amin'n'io toerana io tsiono vahoaka maso mandidy raha mahatsapa ny vahoaka fa mety ny ataon'ny kandida telo ambin'ny folo dia rehefa tonga any amin'ny fotoana any izy dia ndray fidiny daholo ilay kandida telo ambin'ny folo satria na le vahoaka raha ngeso sahirany kandida telo ambin'ny folo no milatsaka folo kay ao anaty couloir anankiray ka ny tiako amaranako kely azy zany dia tsotra hoe tandremo a ry vahoaka malagasy misy manao saritavaka eto kasika ny HEC tsy za mihitsy aloha ny aro ny HEC nanomboka tamin'ny roa andry roa arivo nanomboka tamin'ny 2002 izy HEC a indéfendable
ca aza mieritreritra mihitsy ny hoe hiaro an'izareo aloha raha ohatra ianao hipalapala RCC dia avelako anao hipalapala RCC fa tsy za mihitsy ny hiaro azy. Faharoa, mpampianatra Paul Rabary, rehefa tsy d'accord ianao amina didim-pitsarana dia nampianarina anay tany an-tsekoly dia hoe manaova commentaire d'arrêt dia manoratra. Zay no nataonay nyresan'ny Abrahi Sibela teo a, manoratra. Ary misaotra anao fa efa nipublie ny Commission Nationale Malgache pour l'UNESCO tamin'ny 2013 ny tompoko, zany hoe ampianariko anao fa tsy andriamanitra akory ny RCC fa toizana ny tolona rehefa tsy mety aminao a le zavatra. Outil pédagogique zany. Io izy mpampianatra rehefa tsy mety amin'ny zavatra manoratra izy. Rehefa tena hoe ny autorité ny fanjakana tsy mety aminao a, dia na ny mponja ary ianao dia afaka manoratra ianao a, dia mivoaka bokinao a, dia vakian'ny olona. Fa aza borikena ohatra n'izany a le resaka fa misy outil légal pédagogique azo atao manoratra. Rehefa manoratra ianao tsy ianao ihany ny publie an'ilay izy fa mba hoe olona mitovitovy niveau aminao a, dia mipublie a ohatra hoe fa aza ampianarina zany ny gasy hoe eo dia miondrika dia vidy asiana dia miondrika dia non oka izay tsy mety mihitsy zany fa afaka miteny foana ny olombelona. Ny faharoa hoe société civile sartava io koa zany misy fampianarana diso hatramin'izay. Société civile tompoko dia manao politika na iza na iza tombony tany a dia manao politika. Fa eto a ohatrany hoe tokony ho neutre hono ny FFKM, tokony ho neutre hono ny société civile, tsy misy an'izany tompoko. Article 42 na ianao mpomba na ianao tsy mpomba, aza terena mihitsiny a société civile hoe tsy manan-kevitra, tsy misimihitsy zany. Zay no nanaovana an'le appel farany teo. Fa efa dia voaka malagasy ihany mirehareary zareo hoe miaraka amin'zareo vazaha. Ok, d'accord, miaraka aminareo itsika ihany a no afaka manavy teny itsika ihany. Raha misy nareo olona roa telo efatra mba mitovitovy hevitra dia mivondrony anareo. Raha tsy mety aminareo re izahay mpanao politika miova endrika isan'andro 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 tsy araka tsony zara teny aminay dia nareo mba mitovy hevitra mba mivondrona dia mba manangona re tompoko vola. Aza miandry hoe omeny vazaha vola eto foana a fa ny volanareo ampiasaina na tsely areo rehefa volanareo madio anareo io a, aza hoe efatr'andro alohan'ny inona moa ny fandoavana vola vao manao appel de fond davy averina indray le volan'le olona mahamenatra hoanitry olona tena manao a sahirana mihitsy fa volanareo a ampiasaina. Dia zay zany le izy a afatra hoantsika rehetrarehetra ny aloha. Ie amakely ny irika ny anao a ndraindray tena miverina any amin'ny ady hevitra tany amin'ny telo ambin'ny folo taona lasa tany amin'ny folo taona lasa. Ny ady hevitra ny olanao dia ny hoe gouvernementa no mitantana iraisana de neutralité olanao le izy nefa voasoratra ao anaty lalam-panorenana zay. Maninona ianao tamin'ny 2010 mino koa zany angamba fa tsy hoe tamin'ny 2011 ianao niteraka. Maninona ianao tamin'ny 2010 tsy nitaona ampifidy hoe tsy mety aminay ty article ity. Fa io ny article nekeny ny vahoaka malagasy hitantanana ny repoblika fahefatra dia mahagaga anay ianao manao langage ny mpanao politika ankehitriny. Nisy kandida nrosaka teo dia niteny hoe tsy voatanany HSC moa izy hovaiko ny lalam-panorenana safidin'izay ary efa fantany fa ny vahoaka malagasy no maso mandidy. Ny anao zavatra efa nolaniny malagasy tamin'ny taona folo sy roa arivo tsy adinao hevitra io hoe ny anao mantsy lasa lalovinareo mpanao politika. Ianao mantsy zany hoe ao anatin'ny mpanao politika araka ny teniny toavina teo ihany lalovinareo mpanao politika ny sain'ny malagasy arakaraka izay mety aminareo. Ny lalam-panorenana dia mametraka fa rehefa tsy mandray ny fahefana ny antenimenan'olona dia mitantana ny gouvernementa. Eo mantsy dia namanareo ihany koa mbola mivoy an'iny a hoe dikan'ilay gouvernement collégial aloha ny hoe ravanina dia apetraka tolotolo indray ny tsika moa mametraka foana afaka miteny tany demokratika tsika marina ny antoavina teo afaka miteny ianao tsy misy manampimbavanao fa tsy mety kosa dia ny fitaomanao a ny olona ihoatra tsy anaraka ny lalàna. Tsisy eratany zany hoe andao misy lalàna io dedikana misy a lalàna tokony ampiarina na amin'ny na mpitondra na mpanohatra. Matetika mantsy a lalàna ampiarina dia rehefa
Mihoatra ny lalàna nareo ka piarina amireo ny lalàna dia lasainareo fa tsy misy demokrasia. Ianao io afaka manoratra, ianao afaka manao miteny eto amin'ny TV Plus, afaka miteny ianao amin'izay rehetra afahanao miteny, tsy mbola nisy nanampim-bava teto. Fa rehefa mihoatra ny lalàna kosa dia mba te hiteny izay hoe eny, fiarahamonina iaraha-manana ity Madagasikara atsika jiaby, aloha ny vahoaka malagasy no andeha hifidy. Ary tsy mahagaga anahy ny fomba fanaovana politika nyty fanaratsiana lavy ity. Ianao ange fantatra e, kandida faninana teto Antananarivo renivohitra ianao e. Mahagaga anahy, tsy lany ianao. Lany ka conseil municipal? Ny kandida antoanana ho ben'ny tanàna tamin'izany fotoana izany tsy lany, ny antony dia mitsotra be. Maraina atoandro arivo ianao zao vazahanao zao foana. Ary ianao no tena adala indrindra raha mieritreritra hoe te ho ray mefa diso tany mbola averinao aty amin'ny 2023 dia mieritreritra hita vokatra tsara ianao. Lany aloha conseil municipal? Eny, fa ny kandida ameranao tsy lany ianao. Le sarotra moa izy Paul Dabary eto tsisy resaka hoe raha vao mitezay zay ny manahirany raha vao miresaka ka miditra amina resaka texte any amin'ny constitution a dia lazaina fa manao politika rehefa miteny, lazaina fa manana obedience ary amin'ny parti zao na parti zao, tsy izay le izy fa araka ny teneny namana teo a dia zoan'ny olona rehetrarehetra no manao commentaire n'io texte io satria hiatra amin'io. Miteny ny atso hoe tsisy an'izany eo anaty constitution, vakio ilay izy fa misy an'izany kosa hoe amin'ny 2024 hoe raha nirotsaka ho filoha le président sénat dia ny antony raha manao analyse ny izy dia hoe raha mirotsaka filoha izy tsy olan'ny président sénat zany raha tsy majorité an'ny sénateur ny fidy azy. Dikan'izany tsisy an'izany texte majorité en sénateur non za tsy miteny constitution fa miteny misy an'izany texte majorité ny malanny président sena fidinange ny président sena anaty constitution zany fa azafady aloha fa hotoizako loha izy ka raha lany io zany a raha nylatsaka folo izy dia normal raha tonga dia homenany gouvernement la izy zay ny le nresaka y fa raha ohatra izy ka nylatsaka ho fidina ho filoha zay nyvoalaza atao anatin'ilay article 46 fa tsy nilatsaka raha la izy maninona raha janona ho an'ny sena ihany la izy milaza ianao hoe maninona ny replaceko any amina histoire tany aloha le fomba na nytenenanao mantsy ohatra ny hitako hoe nareo aza miteny fa zay voateny eo dia fa zay zany no izy fa nefa nisy a ny mobilisation de masse natao tamin'izany resaka histoire fotsiny sy contexte ny tenenako an'izy hoe ay mety ihany ke manao mobilisation ny manentana ny olona zay fa nyresaka mantsy eto dia hoe io a efa eo ny eo a dia ataovy fifidianana zay indray misoroka hoe reteboka telo reto a andao jerena fa ho andeha io élection io za tsy mpaminany fa any anatin'ny olona io a hiteraka crise raha pitso rahafaka pitso andao zay soroana dia jereny reto a anaovana débat melohan'la élection nationalité a étrangère na candidat ny resaka fomba nanendrena n'le institution mitondra n'le élection a de le liberté d'expression zay zany a ny tsy haiko meko anazy aloha fa manangatanana izy mbola toy izy mbola manana ray minitra ianao dia ny tokony atao zany tsy tokony forcena fotsiny izy satria misy an'ireo teboka ireo raha ozy izy nareo hoe mety io dia fahefana moa zany fa misy fahefana eto ny mazava ny position ny gouvernement mitondra ny intérim dia aloha raha andela izy dia hitatsika eo nefany ny anonga tsongona maty tsy andevenambelona andao rery olona iresaka an'le teboka telo reto mba ilana n'le krizy a raha fitso raha afaka pitso la resaka HCC a zay nylazaiko hoe malalaka ny fanehokevitra fa hita am'le fanehokevitra ihany le position ary mazava ny teny nitoavina teo a ary isaorako fa izy no nyteny azy hoe manao politika dia zay nylazaiko hoe milatsaka ihany zany le saritava satria manao politika zany fa miafina ambadika le société civile tsy demokrafa fotsiny dia manao croise le bras ny hevitra seho anao dia hitamity hevitra mpavoratra dia zay mato sara angamba miangavy a sara angamba miangavy a raha ohatra nazao atao hoe za miezaka zany tsy hanapaka ao anatin'ny filôzofia fandaminana ny firenena nareo a efa mifanapaka za tsy nanapaka anareo le manangatanazazoataoefampiresantsikaraha ohatra nyanao tsy nanapaka olona dia aoka tsy tapahana zay fotsiny amba fangaviko a fa tapao ihany raha ohatra nytianareo tapahana
Afaka manapaka koa ny anao avy eo. Za tsy te hanapaka mihitsy. Ndao ary. Mijana chronomètre anao teo 4 secondes dia lasa tsy izy. Zao tapaka le fil d'idée. Le samihafa mihitsy a ny filazana hoe manao politika sy manao hevitra. Ny parti ny fireneko a dia mandala ny demokrasia. Izay hiady mba hahafahanareo hiteny. Tiany olana. Izay hiady hahafahantsika manao débat mirindra. Ho tsapany vahoaka. Tiany olana. Fa ny olana dia ity. Ny votoatim-pahaneho an-kevitra ao dia tsy mifanaraka amin'ny eritreritray dia tenenay fotsiny. Tsy olana aminay ianareo no miteny. Fa araka ny teneny toavana teo hoe manao politika ozy izy ny société civile. Zay no lasako teo hoe ay zany le société civile mijoro manao politika ny confirmer toavana le izy eo zany mba mitovy aloha ny hevitra izy toavana fa tsy zay ny zava-dehibe. Ny zava-dehibe dia izao lalam-panorenana efa namaritra fa président sena mandray an'io mitovy hevitra aminao nge zay za dia d'accord amin'izay mihitsy tokony omena ny président sena io ary lalam-panorenana nanome azy fa ny olana nge dia ity e. Izy nge nanao fanambarana ofisialy teo masonareo mpanao gazety fa tsy nandray e tsy vonona noho ny antony maro samihafa antony manokana anazy dia itsika avy anao débat so ho alaina ve izy dia ho tsy fantatra hoe ho terena ve izy hoe raisioka izy ary tsy vononako za koa nge mba sahirana am'izany e zay nge le resako hoe mila fandaminany le olona tokony nandray azy tsy vonony e. Raha tsy vonona nge le olona tokony andray za atao ahoana le izy ty e mapara le président sena mapara nge le président an'le sena fa tsy hoe olona afy tsy fantatro nge za nge tena sahirana am'izany de izao zany le izy a rehefa tsy vonona izy tsy vonona mihitsy izy de eo ampelatanany HEC zany ny pouvoir zany le zako hoe le prérogative ny HEC ho a ohatrany hoe mialatsiny a raha ohatra ny hoe nandona kely anao le izy hoe le prérogative izy ary ny olona hitsara n'io zavatra io e tsy tsika efatra amrahalahy kosa tsika nke maneo hevitra fotsiny e mety tsy d'accord igny anao mety d'accord mety rapitsa tsy d'accord mety za zao tena tsy d'accord tamin'ny hevitry ny HEC tamin'ny 2018 igny a hoe reto milatsaka an-dalambe comme ça fotsiny a tsy d'accord dia tonga dia nialy zay za nge manalahelo e fo za koa izay ny ratapahan'ny HEC dia nakomboko ny anina nangina dia zany natonga na nylatsaka hoe mba te hilatsaka iteny hoe mba enoy ny proposition anay e dia le zavatra resahnao zany dia zao eo ampelatanany HEC nge le fahefany e le HEC manapaka sy mampiatra an'le fahefany ray omenao tsiny amin'izay zavatra dia izy ary ny tompony hanapaka an'izy io e mety disona mety marina nge ny hevitry ny HEC za nge tsy miady hevitra an'izay hevitry ny HEC fa amiko satria nomeny lalam-pandrenana ny HEC lay izy dia itsika ve zany icontester an'le décision an'le HEC izay no fiatombohana krizy. Veriko aminao tsara ianareo no mahatonga ny krizy ny antony dia zao ny arbitra tokony tsara mitsoka sifle hoe ry mivoaka ry carton rouge le joueur tonga dia any amin'ilay arbitra ny alefa ny totondry aizany tsisy krizy amin'izany dia izay zany no mijoro hoe zao aloha averenao amin'ny tokony ho izy ilay izy voalohany a ajao ny lalam-pandroenana tsy izano milaza hoe inona amin'ny lalam-pandroenana ny tokony ajaina fa misy olona napetraky lalam-pandroenana tokony mitranche an'izany any ampitany ranomasina izay mba mbola mahafaible ny demokrasia eto Madagasikara ny any ampitany ranomasina rehefa miteny ny cour suprême rehefa miteny ny cour constitutionnel tsy d'accord afaka miadevitra fa tsy manakana an'ilay processus andeha zany fa iza moa ianareo société civile anao afaka miteny hoe tsy mahazo mandeha io maneho hevitra d'accord fa miteny hoe aemory fifidiananaio andraso aloha ohatra an'izao fa iza moa ianareo société civile no milaza hoe tsy légitime na tsy légaly le gouvernement io anatina mandat présidentiel de 5 ans za mitovy hevitra aminao ma raha tsisy fifidianana toka hatramin'ny volana janvier dia miditra amin'ny accord politique tsika namanao amin'izay satria tsisy manana fahefana ntsony minomboka amin'ny volana janvier anniversaire ko 23 dia manodidina amin'ny 24 le izy 19 janvier 2020 raha io dia makany aminao amin'izay hoe tsisy manana légitimité sy légalité tsony ny zavatra misy nefa ny dia izao ny vahoaka andriamanjaka za d'accord mitoavina alefa ho misy ny fifidianana ny fifidianana ihany no manome samy milaza hoe tompony vahoaka daholo enge fa izao ny vahoaka pahana vahoaka na ny TGV ato ary a mato zay ny joro anampy azy dia fantatra efa matanjaka izy fa mila tosika kely izy ampandresena amin'ny fomba miezinezina ny filohany
Tosika kely. Tosika kely. Vahoaka zany nge ny tena marina nge ny olona tompon'ny fahefana ireo olona. Io vahoaka nge tsy mahazo misoratena hoe za société civile na société politique tsy misy mahafehana io vahoaka io. Ny fifidianana ihany no afahantsika mamaritra inona ny hevitry ny vahoaka dia ekena izay dia raha ohatra ianao a te ho azon'ny fitsaran'ny vahoaka fafa fitsaram-bahoaka fitsaran'ny vahoaka dia milatsaka zay nge le izy ka ny tiako ry amerako azy zany dia tsotra hoe zao a mila mitandriny sika fa misy andian'olona matahotra ny sina fifidianana tsy fantatro ny anatiny mila mitandrina isika fa misy andian'olona mitady hitarika any amin'ny teteza mitatra izay manapotika firenena fahefany feom-pelatanany vahoaka amin'ny volana janoary alao verina amin'ny vahoaka alohan'izay fotoan'izay iverenako tsirairay aloha ilay izy ny demisiona na ny ala Andriamatoa Rajoelina ao anatin'ny constitution vakianareo io dia hoe le président qui veut être candidat démissionne dikany hoe demisionna tsy filotsony ohatra hoe sanatria midemisionna ny abrahama na isibela de tsy miverina tsony izy fa tsy hoe mandra-pahitana abrahama hafa na sibela hafa de eo foana izy aloha efa hoe ny demisionna teny frantsay zany zany hoe na mekanisa ianao na mpivadronono na inona demision foana faharo zako aloha tsy aron'ny président du sénat olonareo izy a sy fantatro misy zay tena ataonareo fa ny président assemblée nationale zany lazainy député kerona idealson fa nampitomaninareo a président ny sénat nareo miamboadidy a tsy fantatro tsony misy le izy a tsy hay ny prime ministre areo tratra ny motion de censure dimy amzato hatra amin'ny député ranaivy raolodinna manao sony an'le izy a tsy fankahitana le izy a tsy fantatra mihitsy ny fakorotana be ry zareo reo e fa azao koa e aloha zay no ampiana tosika dia zay mihitsy zany no resaka amin'ny inona moa amin'ny ay dia farany koa aloha ekeko ampahany la tenenareo le hoe mpitsara efeny tena marina tokoa aloha a zavatra marina tokoa dia hoe la démocratie c'est la confiance en le juge nefa ny androany dia tena hita hoe tena tsy mitovy ny fomba famaky lalàna dia manomboka eo zany zay ny le hoe krize zay le enjany le tady mienjandroa dia ny mpitsara dia tsy l'expression de la volonté générale ne répond plus au verdict du juge teny frantsay fa bon zay zany le izy dia tena misy problème eo marina ngeny tenareo mila alamina satria inareo raha zany matsapy de zay zany ny olona nery zareo miaraka amin'ny Andriamatoa Andrajoelina efa fantatra ry zareo fa itsika mitovy hevitra mba tenatena eo fantatra hoe iza daholo tsika ndao tsika mba hiresaka hoa zareo zany efa marobe zany zareo ampiny vazaha zany zareo fa tsika zany mila samyjoro de matahotra moa zany tsika hoe matahotra hoe so de darohana matahotra so de gagazo matahotra so de voroka amin'ny asa matahotra de nefany a dimy taona tompoko ity a raha vo tsy mety io 2024 io 2029 ony andray igny e ka tsy aloaeefa manomboka izy a efa manomboka communal zay a tsy azoko tsara aloha ny antenenao hoe tsy lany a tenako aloha de lany fa tsy fantatro hoe inonaleangamba tsy hokoran angamba ianao hoe candidat antoanako ve tamin'iray mantsy nisy lisitra roa hafa ny maira de hafa ny candidat conseil municipal ampatsiarovana kely angamba anio de izay ngamba aloha ny anahy misy fantany akely hoe nle matahotra fifidianana toavina teo ny fifidianana de tokony atao amin'ny 6 novembre tsy ny fifidianana tompoko ny tsy ara-dalàna fa ny fisian'ny candidat vahiny ao anaty lisitra tsy ny candidat tsy ny zay le izy ny inona moa ny fepitom-piasana de tapitra amin'ny 19 janvier tapitra amin'ny 19 janvier tsy maintsy atao ny fifidianana marina fa tena tsy mandeha amin'ny laoniny ny resaka seny tena tsy mandeha amin'ny laoniny ohatra fotsiny va efa niteneko teo kiany tsy mijanona tsony io ka tsy tokony ijanona afaka menimenina foana zany nareo tiany ambarafanrafitra mandehazay zany le teneniko teo hoe raha ohatra ka mitsangana la député maro anisa ao anatin'ny assemblée nationale de mba miverina io reéquilibre io a de misy zavatra azo atao anatin'ny efa bolana ny tena tsara ny raha misy gouvernementan'ireo candidat folo sy ny député ireo zany mandritra ny efa bolana de manao an'ity code électoral ity de mba iny ny tatazana amin'ny rehefa ataony anay amin'ny commune
candidat folo. Raha ohatra hoe misy raha ohatra ny manana majorité ny olona mitovy hevitra amin'ity article 42 ity. Majorité ona Assemblée nationale. Ao anatiny. Ke amin'izao ilay zao efa fantatra hoe misy 16 zany tim. Ny député cité ny tsy fantatro misy 80 tsy fantatro. De jerena de ataony kajy de jerena le izy fa tsy ny tsy fifidiana mihitsy akory ny tsaradalàna ary ny rafitra manao anazy satria misy resaka mandeha hoe ofainy RCC soloy CES satria nisy tranganyizany io zany de makaka ihany le kandida folo hoe mangataka ny anaovana CES fa izy zany nangatahan'la kandida folo aloha fa izy zany nangatahany tsytsy fantatro nefa izy raha manana député izy ny senia ny lalàna e lana seny rehefa manana majorité anao raha fa ny seny vaina fotsiny hoe de vita miverina ny fifidianana tsy maintsy irosoana tsy maintsy satria izay ny lalàna enaikoa raha fa nareo no tsy manara-dalàna nareo no tsy nanao ny fifidianana mikasika anay fa tapitra amin'ny 10 janvier koa ny anay antsy hoe tsy manara-dalàna fa mila jerenao ny côté électoral atsika izay ny fanarahana fa raha misy a élection député national zany hoe ny présidentiel zany de tokony tsy fanindry a amin'ny fifidianana eny fotiny a tahaka ny fifidianana maire ny amin'izay zay ny ao anatin'ny cause électoral atsika fa aza hodikodina izay koa nge manaiky fa tapitra ny mandany fa izay no napetraka ny lalàna hoe tsy afaka ampiarahana ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana eny anivon'ny azo ovaina zany lalàna zany ra nareo no fanjakany de arao le lalàna terena ovaina le lalàna eny rehefa lalàna nahitana experience nety nandamin-javatra de tsy ovaina inona mandamin-javatra misy krizy ve tamin'ny 2018 rehefa nanao élection sika sa amorona lalàna zay hiteraka kri io izy io victime azafady a krizy na inona tsisy crise électorale 2018 sa ho foroninao hoe niongazay crise électorale tsy nisy toavina tamin'ny 2018 fa aza hodikodina nresaka apetrako mazava tsara ianao mantsy lasa olana anao indray la gouvernement tsy haiko hoe inona nieritreretinao de rehefa mipetraka ny gouvernement indray a ny fampandehanandraharaha ndeo aloha apetrako mazava koa zay fa so de eretinao hoe inona indray anatin'ny gouvernement ny mampandeharaharaha no ataonareo gouvernement reo mandra-pahatonga ny filazany ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana fa misy folo vaovao lany eto ny mikarakara fifidianana apetrako tsara ary fantatra ny vahoaka zany tsy ny gouvernement fa ny seni ny seni dia napetraka tsika manaraka tsara ny lalàna eo mantsiny ianareo ki aminareo ny ACC ki aminareo seni marina fa ny faninana tany ianareo misy olo tena anareo société civile ao ao anatin'ny seni maninona izy raha resahanao azonao miresaka aminy ainona anjaranareo société civile samy nametraka ny olony sy ireo solotenany araka ny voafaritry ny lalàna tao anatin'ny seni miantso ny seni izao ny zotram-pifidianana arahantsika nanaraka daholo tsika andeontsika anao refontany liste électoral io moa de efa antabatabaina tsy vonanao an'izany ny gouvernement nadalaina ny sain'ny olona tsisy fifidianana amity natao le refontany liste électorale tabataba ndray nareo rehefa ataony refontany liste électorale ay refonte io de natao ampidirana fotsiny ny olony ianao nge afaka napetitra ny olona malagasy rehetra natsofoka tao anatin'la izy somary narisarisa ndray lay liste électorale fa tsy tratra ndray lay fetra isa de mahita olo lazaina foana ianareo eto ndray nandeha tsy nyterenonareo tsy nyvozona anareo voaka ny didin'ny ACC lasa nakeny amin'ny seni zay mikarakara fifidianana maleo tena ny safidy ny laharana ray ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo rehefa azo n'andriamatoa ny rajoelina ny laharana fahatelo marary angeny sainareo fa tsy te hiteny fotsiny nareo raha andriamatoa ny rajoelina tonga de mipetraka hoe ity ny koloarako numéro 3 fa ianareo io tsy hita io indraindray miazakazaka ao anatin'la koloarany ao amin'ny laharana fahadimy miazakazaka ny laharana fahatelo ambin'ny folo fa misy fotoana nyfanosona ao anaty koloara ray ao daholo nareo na ny mpijery anareo ara gaga efa inona ary ty e ianareo kandida sy ianareo zay kandida toananareo iza my rehefa miadresia de miadresia ny vahoaka malagasy eo amin'izay ny olonrehetra efa miroso amin'izao any amin'ny firosoana ho amin'ny fifidianana aza korotanina ntsony hoentina hiverina indray any amin'ny ady hevitra zay tokony tsy hipetraka ntsony efa mipetraka tsika amin'ny 7 novambra afaka andro vitsivitsy a de iroso a
amin'ny fampiresa-kevitra. Samy miomana, samy mandresy lahatra, samy manana foto-kevitra ny io. Zay ny antaovana moa efa fantatra an'olona zay ny amin'ny vahoaka. Ny azy dia izay foana fanenjehana olona no indraindrainy. Fa izay manana ny programa anasa ary efa nahita ny vahoaka hoe mila tohizana ve ty azy ity. Raha fantany ohatra n'izany na tonga andreo namanao amin'io para, izay dia faly. Maro ireo namana amin'ny matsapa, mila tohizana ny ezaka. Tonga daholo ny olona ary izay no iriko amin'ny herinandro ity. Zay mahita rehetra, eto aho dia manao antsoavo, izay TGV, izay vonona rehetra, hiaraka anohana ny kandida laharana fahatelo, manaova fanambarana daholo, andaontsika hiaraka. Nareo ihany koa afaka manao tahaka izany. Fa tsy androany ianao, metimety aminao ilay izy, ao ianao. Izany nge zao teteny aminao, mpanohatra nge no manao auditin'ny lista elektoraly le. Mifantatra ao ve izany? Ao amin'ny CENI. Tsy ny fitondrana, fa mpanohatra no nanolotra azy. Dia avy eo indray ianao miteny hoe tsy mety ve? Nefa dia tsy te hiteny an'ilay anarana toka fa olonao no mijery hoe ireto ny lista elektoraly. Tsy miteny ny atoko misy anao fa tsy te hankalaza ny atokonao koa. Dia eo amin'izay asika mipetraka hoe inona moa izany ilay dadavina satria efa mazava ny fitsipitao rehetra hiditra ao anatin'ny fifidianantsika. Izay dia manao antsoavo, izay rehetra te hiaraty aminay, mankasitraka an'ireo namana rehetra mahatsiaro sy mahita ny asa vita mila toanana. Antsoina ihany koa toavina raha mbola te hiara-dalana tonga hafa. Eric, ny rehetra izany toavina sy izy miralaza rehefa miresaka tatrony hoe aleo andeha ilay processus fa na misy ary menimenina ty aloha andehany ilay processus. Ny ahy izany tiako hazavaina kely fa mieno eto an ohatrany averenao amiko izy rehefa ohatra diso fa interprétation ako. Raha aminareo raha vao miresaka politika izany dia ratsy. Azay mpanao politika aveo ratsy. Kanefa ny raha vao misy olona mikritika resaka politika dia lazainareo ratsy. Lay anareo tsy manohana anareo dia ratsy. Ka azafady aloha fanjarako ny miteny. Satria manontany ianao dia mba manantso mamaly sa. Lefa soa. Tsy hoe ny politika ny ratsy izay mpisehatra anatin'ny politika. Fa rehefa tianao politika nareo a dia mijoroa manao politika. Fa aza miafinafina ao ambadiky ny anarana société civile. Ny saosy politika tsy anjara ny mpanao politika ihany fa mialatsiny. Fa anjara ny citoyen tsy antsoanareo hifidy fotsiny ny olona mialatsiny. Fa anara-maso ny fomba rehefa tonga ny fitondrana nareo a dia manara-maso. Izay ny asan'ny société civile. Ka ozy izy ny namana teo hoe manao politika izay andikana azy tsy maninona. Ny politika dia fitantanana ny cité polisy. Fitantanana ny tanàna. Ny asan'ny ataon'ny société civile andavanandro dia manara-maso hoe voatantana tsara ve ilay tanàna. Ka raha miteny ve izay momba an'izany dia diso dia lazaina fa mpanao politika ianao ihany izany lasa mamepangateny eto hoe ity politika ity izany ratsy rehefa miresaka an'io. Fa mialatsiny fa tsy maintsy miteny ny société civile ny fomba entina manao ny organisation ny élection, entina mitantana ny firenena ary efa nataonay izay hevitra io. Ary izay tsy nanao hoe ary izay tsy hotapenam-bava amin'ilay izy fa hevitra ilay izy. Fa aza raisina kosa hoe rehefa miteny dia hoe mpanao nareo ihany ke manaratsy an'izay izay ve ratsy ke fanaovana politika io e. Satria raha vao miteny izay dia nareo ke manao politika dia ohatrany ratsy. Izay izany tsy mety. Raha ny hevitra eto izany dia izao ny eto ny firenena mizara roa e. Mety adika anareo izay mankany amin'ny mpanohatra sy anona fa société civile aloha misy anahako a ray an mahita. Tsy marary fo aka. Misy rano a. Tsy marary fo aka. Zara roa zany le izy. Sotrorano aloha fa io. Rehefa avy eo misotrorano. Zara roa le izy a ndray a dia hoe alefaso ny fifidianana. Ny faharoany dia hoe dinio aloha reto teboka reto. Dia ozy izy nareo andao ara lefa le izy. Dia ozy izy nareo tsy resaka reo zany fa resaka mpanao politika fa dia ataovinareo reto. Dia inona zany ny fandraisanareo an'reto mpifidy reto. Raha ohatra ka ho antsoanareo ilay satria ty resaka reo mpanao politika ilay izy an tsisy idiran'ny olona izany fa nareo ihany. Any nge ilay manahirana e. Izany nge no miteraka izay fomba fisaina izay izany tena tsy mety. Izay ny fahitako an'ilay resaka androany lasa ohatra ny atao ny resaka ny fanaovana politika izany a sy ny resaka manodidina ny politika dia anareo mpanao politika ihany. Fa ny olona nefa rehefa avy eo victime ny fanaovana politika ny olona dia tsy avela miteny. Any ilay zavatra tsy maintsy hitenenanay ka ilana itsiny. Raha ozy izy nareo manao politika ny société civile ka miteny a dia ataovy mpanao politika efa tsy maninona raha anaraka ny raharaham-pirenena. Raha ozy izy nareo mpanohatra izay a iny anareo fa ny anay ny firenena ny jerenay a ny lalàna no nanaovanay commentaire. Dia ireo teboka telo ireo a ilay nationalité a
liberté d'expression tsy voaresaka tsika teto ao anatiny izao mampanahanay satria misy tombo fiala izy eo izany tokony hojerena ihany koa averiko any aminareo satria nareo ny fitondrana aminareo ve tena misy ve zany liberté d'expression mitovy atao amin'ny TV plus ako ty privé fandaharany ity fa hoan'ny fanehokevitra an-dalambe sy ny fanehokevitra hoan'ny olona tsirairay ve mety satria nisy fotoana izay a nanao atelier de travail tamin'ny 9 angambany iny dia najanona nahazo taratasy tany ampréfet ajanony tao amin'ny café de la gare société civile na ny resaka eto ajanony fantatry ny olona rehetra izany tsy resaka politika ny atao ao dia ajanony a afindrao toerana hafa dia nafindra tany meritsy atosika na rivomamy izay zavatra ohatra izany efa nainy anay ila izy fa tsy hoe zay mamoriporona eto izany tsy resaka politika politisiena ny resaka atao a satria ino ma tsy avena anareo resahana fa anareo ihany iny anareo izay manao politika fa raha vao resaka tsy fantatro hoe inona ny tokony ho resahanay izany ao anatin'ity fireneny ity izany raha zay no nahitako an'ilay fomba firesaka teto izany hoe nareo mangina fa anay ihany ilay resaka izay aloha tsy anao an'izay izay tsy angina fa miteny ny hevitra ay rapary ny société civile manao interpellation fa raha vao tenenina dia miakapofona hoe aza interpellena io izany dinamika io ny dinamika dia ny société civile manao interpellation na mpanao politika zay ny rôlany ny mpanao politika mitantana ny firenena zay ny rôlany mazava tsara zay mety misy fotoana sahala amin'izao a azo lazaina hoe mafampanany raharaha ary araka ny tenenny toavana teo manao maka positionnement politika ny société civile dia tsy tatiny a le averina aminy zay hoe eh manao maka positionnement politika fa zohany koa nefa zay fa zohan'ny olona koa mampatsi azy hoe manao positionnement eto zany a demokrasia nyresantsika ny zavatra nyresahany ny atao amin'ny société civile ny manahirana fotsiny dia zao misy teboka maromaro a napetra reo teboka telo ireo ilay société civile sy ny mpanao politika zany misaroger le droit maka n'la fahefana andamo azy zay ny resany teo aloha lamitsika aloha lamitsika dia za zany a miteny foana hoe tsy misy olona afaka miteny amin'ny anaran'ny vahoaka ampahambahoaka atsy zao mpanohatra atsy zao tokony fitondrana atsy zao manohana ny kandida andrajoelona atsy société civile na izay efatra reo any a tsy afaka na mitambatra ary zay efatra reo tsy afaka miteny amin'ny anaran'ny vahoaka samy rery fa ny vahoaka zay le demokrasia ny vahoaka ihany ary zay androany a zany vo nahita société civile tsy miaro ny demokrasia fa maka ny demokrasia satria société civile androany za mpampianatra amin'ny université araka ny teneny toavina teo marina be ny teneny toavina teo za hiady mihitsy ho antoavina afaka hanoratra za hiady ho antoavina afaka manohatra fitondrana za hiady ho anareo afaka miteny ianareo za hiady ianareo afaka manankina ny fitondrana ianareo amin'ny anaran'ny interpellation fa izao marina teny nitoavina teo afaka dimy taona indray nge le vahoaka le vahoaka nge nangiry firy nisy zavatra nyseho misy faly misy tezitra manana fahefana izy iteny androany amin'nity taony ity amin'ny 6 novembre dia misy karazana olona sous prétexte atoko politika candida société civile ka izany androany zay nge le mahavarianana amin'ilay izy ka izany androany a ny société civile dia milaza fa tsy tokony izy fifidianana raha tsy reglera o reto point reto io point io nge araka nyresahany toavina teo zay sytoavina nge tsy tovy mihitsy ny hevitra ay amin'io resaka 42 io hoe ajaiko ny azy manana zo izy iteny izay heviny izay hoe vazah io zony izany satria heviny mendrika izy iteny an'izany ary avelako izy miteny izay nane zahko tsy nanapaka teo fa izay koa manana zo iteny sy anio hevitra ka ireo a tsy aona mihitsy ireo izay ny angeny demokrasia mifampiresaka ohatran'izao fa izao misy fetra ny demokrasia
Ny fetra dia izy ny vahoaka mifidy, ny vahoaka maneho hevitra. Fa tsy ny demokrasia akory dia manondro ny tirangatia hoe za zany zao a pour la part dia enao rangatia monsieur Manda tsy mahazo manany ianao satria ianao solo manao solomaso ianao manao somotra ianao io somotra anao io a dia satria ianao manao dia za zany no mamaritra amin'ny toerana vahoaka hoe izy demokrasia ny averiko teo a demokrasia dia ny vahoaka no mifidy efa nifidy any orangaio izy tamin'ny 2018 afaka mitsara ny orangaio izy aloha izy tsara ary izy rehefa dodina hitsara hitsara zany mitsara zany a mety mitsara noty tsara izy za zao mampianatra dia ndraindraiko misy meky 14 ndraindraiky misy meky 2 aloha ny vahoaka ny amin'ny tsara n'ilay mpitondra fa marina fa nyrolona anareo tsy mijanona hoe fifidianana fotsiny nareo ange mandritra ny maondaramanontolo afaka manao ny rolona anareo ary isaorana ange nareo amin'izany za aloha mahita société civile mijoro ohatra zao dia faly ahy e faly ahy satria ay manana société civile manana azona osina afaka mifiresa fampiresaka mpanao politika fa izao tsy midika mihitsy zany fa ianareo ny lasa misolo ny vahoaka ianareo mantsy tady solo ny vahoaka satria zao hoy zanareo andrasa aloha resana ty debokty voahiditra ny fifidianana ka izao marina ny tenyny toavina teo ny zavatra ny tenao ny toavina teo tena important be ozy izy ary akeko zay toavina androany izy ny teny zavatra anakiray hitako hoe lalana fahana mijery n'lay mama n'lay krizy lay solombavim-bahoaka teo zany hoe ny solombavim-bahoaka zany afaka manova lalàna fa izao no lazay ny RGC ny solombavim-bahoaka tsy mahazo manao motion de censure ary ny gouvernementa tsy mahazo mandrava n'io assemblé io lalàna afaka ovaina ny initiative de la loi misy anakiroa miainga avy amin'ny solombavim-bahoaka ary miainga avy amin'ny gouvernementa ka ny majorité au niveau an'ny assemblé tena d'accord mitoavina amin'izay hoe raha ohatra zany manana majorité au niveau ny assemblé kosa aloha ilay hevitra ny toanantoavina teo afaka alefa nge zay ao amin'ny part aloha amin'izao fotoana izao a araka ny tenenanao teo a manana député indépendant zany hoe tsy ao amin'ny zareo TGV zany a maromaro tsy teny chiffre fa manjary manahirana le izy sao de mety misy diso de hoe na tsy ampy de ilay majorité parlementaire ny aloha ivoaka manana ny rôlina an'izany ny parlement ary ny initiative de la loi nge tadidio tsara fa azadianareo nge ny sénat e misy navette parlementaire zany hoe lalàna fidiny solombavim-bahoaka tsy maintsy mandalo sénat e ary tena d'accord mitoavina amin'izay hoe aleo lay rafitra efa misy eo ihany no afaka mitondra olona izy a manao pression afaka miaraka aminareo izy a manao pression manao lobiina tsy olona n'izany satria zany atao hoe demokrasia fa izao tena mitovy hevitra mitoavina lay daty aloha azakitihana de lay mpikarakara ao anatin'ilay lalao ny senisy ny RGC ireo zany a raha tsy hoe misy lalàna vaovao ndray hafa iny a de lalàna no mamaritra an'izay averiko tsara ny lalàna mamaritra an'izay raha lay lalàna mamaritra hoe ovaina io a arabasoa arabatsara raha izay no mampitin'ny olona rehetra fandaminana nataotsika fa misy principa zany tokony ifanarana kosa eto zany zay sotoavina de miteny hoe 9 novembre ok ny parlement ok mijoueny rôlna ny parlement tsisy olona n'zany satria ny parlement rehefa miresaka hoe parlement sénat sy ny assemblé national napalahelo zay sotoavina samy nalahelo amin'iny resaka ohatra ny hoe ny alahilana iny zany mialatsiny a am'la teny ihany na le président any sénat de samy nalahelo zay fa na izany na tsy zany a ao anatin'ny règle républicaine ihany lay izy ao anatin'ilay demokrasia fa ny hoe aloha zany hoe alefa le fifidianana ohatrany hoe takatakana mamonjy anao tapoka amin'izay amin'tsy lafin'izay hoe raha vaoko aorinan'ny 19 janvier moala izy teo de tena tsisy manana fahefana tsony eto Madagasikara ary zay indrindra no tena ijoronay hoe aha zava-doza ho an'ny fireneny zany iantso session extraordinaire ve zany toavana arakaraka le isan'ny ah misy session aloha amin'ny octobre tandrimosaraalohany ny campagne électorale campagne électorale mandeha ihany session amin'ny octobre inona fifidianana tsy fifidianana de misy session amin'ny octobre
Fa sa sa ki verina kely amin'ny teniny Paul Labarthe hoe ary manesitra ny demokrasia. Mala tsiny fa tsy hoe anao polemika eto fa tsy mbola niteny mihitsy hoe tsy anao election raha nyresakitsika teto. Fa hoe reto misy condition mba tokony ho jerena. Fantanina tsotra re. Azafady manapaka fa manjary mba tiako préciser anareo. Nareo ve manaiky ny siny fifidianana amin'ny 9 novembra? Izay fotsiny tiako anontania. Manaiky izay raha ohatra ka mba voaregler eto zavatra eto. Tokony reglena zany. Ny anahy zany gouverner sy prévoir. Dia tokony ho jerena ireo satria izy crise raha tsy voajery ireo. Fa alefasotra izy fa tsy maninona re ny fahefana nge efa ireo mazava ny teneny gouvernement alefa io dia alefa ny fifidianana dia hitantsika eo fa aleo tsy resahana ary zany ireo fa obabetsika io rehefa rahapitso raha afakapitso. Mety ho crise io raha ohatra atao ihany ny fifidianana sy aloha dia mpoma fifidianana fa hoe raha mety misy ho crise io kinarina zao atao efa hoe mienjana nge ny tady. Mety sy crise tsy fantatro mety satria tsy mitovy mihitsy ny famakiana lalàna amin'ny teny ianao hoe rehefa mifanindry ny fifidianana dia ahemotra ndray nareo ndre tsy nanao régional e nareo ndre ndreo tsy nanao provincial e inona raha mbola azavaina aminareo amin'izany dimy taona nareo teo a tsy nanao nge nareo inona ny lalàna hoe arahanareo dia satria hoe mifanototona tsy mandeha. Ny faharoa hoe zahako no mitsara hoe vaza izy izy any no miteny hoe mananao 8 centimètres za tsy nafantatra mihitsy hoe 8 centimètres zany ny anazy tsy fantatro mihitsy fa izy no miteny nanontaniny Abrahama izy za ozy izy manana 8 centimètres ato amin'ny paosin'ny patalohako tsy zany no miteny azy hoe vaza fa izy bon. Faharoa ho an'le azame anao sy belafa manjary tapaka le tsy le 8 centimètres ny tapaka fa de amin'ny 9 novembre fotsiny de zao ndray mamba afatro ho atsika olom-pirenena rehetrarehetra raha mifidytsika de tonga de kandidana olona fidiana fa aza manao vatomaty na vatofotsy. Inona ny antony? Satria zao raha vao manao vatomaty nareo na vatofotsy de hiteniny seny hoe tena credible zay tena ny asa tsara zay fa le mpanao politika ny latsaka no tsy aniny tsy aninona zany hoe miakatra fotsiny zany ny taux de participation. De ohatrany hoe senina navita azy nefa ny seni tompoko mialatsiana fa tena tsy mandeha amin'ny lona tamin'ny andronay lany aho tamin'ny andronay 740 000 ampifidy teto amin'ny CUA amin'izao izy 540 000 azafady tompoko azafady inona mitantarainao amiko eto nefa mitombo 5 million tsika zao eto Antananarivo 2 million zay zay ka na zany zay ray alehany na ianao mandeha mifidy de olona na andana manjono fa aza manao vatomaty aza manao vatofotsy eo zany mba mametraka afatra amin'ny société civile hoe mba resao ny mpomba anareo dinio tsara fa ny enjeu en taux de participation de tena mikôty be mihitsy any amin'ny de compte farany raha ambony io ka be dehibe manao vatofotsy vatomaty de ohatrany hoe seny indray incrédible fa aloha tonga de manjono mamangirafozana ho an'izay manana de milamina ny fotoana fa io aloha zany de mienjana ny tady ary mety isy crise fa de zay moa zany no atao fa de zay moa zany mety tsy fantatro zay hitranga eo aloha fa nahita vahiny 8 centimètres manao fianianana amina lalam-pandroena malagaso tsy baibola fa lalam-pandroena malagasy manahirana manana karapanompirenena le pirenena malagasy de avy eo zy fidy Macron satria manana 8 centimètres firenena hafa. Eny ary tapitra sady ny mpitaonantsika tamin'ity androanyity Abraham Razafy efa mihoatra ny adiny ray sasany fiankasitrahana ny vahiny tao anatin'izay fa to mahazatra dia homentsika ary amin'ny hitravy hitondra nahafatra ho an'ny mpijery atombontsika to miasitra. Ie eto dia mitodika amin'ny vahoaka malagasy ny fifidianana dia andeha amin'ny 5 sivin'ny volana novambra isika rehetra tsy voatery to hevitra ny sitokotokony loha ny izaran'ny hevitra fa apetrakitsika ao anatin'ny fifanajana sy ao anatin'ny fihavanana manaraka ny sata demokratika ny sotram-pifitianana rehetra afaka maneho hevitra tsika malalaka izany afaka misafidy izay kandidaty tsikitsika tahaka ny manao baolina ihany io raha metitra ao anaty stady ray tsy maintsy misy miorakoraka ho amin'ny ekipa A ary tsy maintsy misy miorakoraka ho amin'ny ekipa B misy mpitsara eo izay ataon'ny mpitsara io rehefa mitsiko izy hoe lasa ny centre manomboka ny baolina eto tsika dia tahaka izay amin'izao za tsy mino an'izany hoe krizy izahana voizina ao an-tsainy krizy iniana volina misy eto fa ny fisin'ireo olona metanetana samy anoana kandidany ireo dia mampiseho fa misy ny demokrasia ary ny fisiny izay demokrasia izay
nuirina indrindra ipetraka ao anatin'ny fifanajana. Koa manasa ny rehetra iroso amin'ny sotrapifitiana antsika. Aleo ny fandaharanasa amin'izay. Izay no patiko teny amin'ny société civile, dia izay tsika ny vahoaka. Aleo ny fandaharanasa. Aleo izay efa hita manao reny no amporisihana ny vahoaka mba handeha anaratiana azy. Izay no anjara ny société civile fa ahitsikely tsianareo tsy mampandany kandida anareo. Fa te izao ilay olona andeha hifidy ary rehefa tonga ny amin'ny 5 novambra hipetraka tsara ao anaty conscience ny hoe manantso hifidy a eo ampelatandako navy Madagasikara. Mankasitraka. Ya, misaotra TV Plus moa nanome anjara fitenenana androany mba ahafahana mifampitafa amin'ireto mpanao politika ireto ny fiarahamonim-pirenena. Ny afatra angambany dia manaiky izay ny siny fifidianana fa tsisy mitsipaka mihitsy ny fiarahamonim-pirenena ary izay indrindra no antony hidivanay mafy mba hisiny fifidianana madio mangarahara tsy mitanila sy lanin'ny vahoaka eo a ka manaja n'io mangarahara sy madio a izay a dia ekeniny société civile zany ary tsy manana fahefana amin'izany izay hoe hifidy andrakotina ananana fa ny tanjonay dia hoe hisiny izay mangarahara manaraka ny lalàna ka nisy an'ireo teboka telo ireo a tao anatin'ny tapabolana zay a no nivoy anazy hoe hiteraka olana. Voalohany a dia ny fananana kandida manana nationalité anankiroa indrindraindrindra ny nationalité française a ny antony dia tsotra. Ny fitondrana an'io nationalité française io a dia manotoana ny souveraineté nationale indrindraindrindra tsika miady ho an'ny Îles Éparses ohatra. Ahoana ny fomba hitondrana président anankiray a sady manana nationalité ato a dia rehefa hiady any momba ny firenena izy a dia iza no ho ataony ambony kokoa. Filoham-pirenena ny resaka fa tsy hoe olontsotra tsy mandany tsy ananan'olona nationalité fa afaka manana nationalité. Mangatak'izay no irenoncer ny kandida zay manana nationalité mba ho hijanona ho malagasy izy a aminay a manana raha malagasy daholo tsisy olana aminay zay fa le nationalité étrangère tokony renoncer ny zany. Ny eo amin'ny fomba fanaovana ny interprétation constitution tsy azo ivalozana moa ny voalazan'ny lalam-panorenana ao amin'ny andininy lalam-panorenana zany a dia ny fomba nanaovana ny intérim dia mametraka olana ho anay société civile mpanaramaso a ny gouvernance eto amintsika hoe tokony ny institution parlementaire ny sénat voalaza ao anatin'ny constitution tsy olona ny jerenay fa institution. Eo amin'ny resaka fanehokevitra dia tsapanay a fa tsy mipetraka io a ny liberté d'expression misy tombosiala anisan'ny tokony ho resahana milohan'ny anaovana fifidianana alamma zany reo zavatra eo fa zay dia poro ny isiny fifidianana fa fifidianana madio mangarahara mba isin'ny ataontsika hoe fitoniana amin'ny mandat manaraka n'izay hitondra eo. Ny mpiaino sy ny mpanaraka TV Plus a lesony ity efa impolo moa nisy lesona fa tsika angamba tsy dia mandray loatra. Lesony ity a aza miandro amin'ny ora farany vao manao politika, aza miandro hoe feno fako ny tanàna vao manao politika, aza miandro hoe tratra ny hetra avy 1000% izay vao manao politika, aza miandro hoe lalam-pifidianana tsy mandeha amin'ny lonina dia efa herinandro sisa izay vao mitabataba. Fa ianareo ihany a no afaka manavitra ny fiainanareo ary politika tompoko ny vaaolana amin'ny olona ny fiainanareo. Afaka mivavaka nareo tsy olana izany, afaka manao bizinareo tsy ofaka izany, afaka manao asasoanareo fa tsy ireo ny manova ny fiainanareo a fa ny politika. Ka misy fifidianana hafa aorinan'io 9 novambre io dia nenay communal sy dia misy koa ny député ka zao dia efa manomana fa tsy hoe amin'ny heritaona indray vao hikorapaka. Sotra tompoko. Mankasitraka mankatelona antsika rehetra mijery. Tanareo tsara fa sarotra ny miady hevitra fa ny zavatra nitovizana teto dia ny hamerenana ny fahefana any amin'ny vahoaka. Nareo vahoaka ny tompony teny farany. Anjaranareo no mifidy. Isaky ny 5 taona ianareo no anontaniana ary tsapako ny aianareo efa mifampiresakeny tsika ny amin'ny hoe sao de tsisy ny fifidianana izay efatra mirahalina mianaketo dia samy manaiky ny amerenana ny fifidianana sy ny fahefana any aminareo. Zava-dehibe izay. Anjaranareo no mifidy. Raiso
Isaia adit zay. Izay amin'ny para dia mijoro amin'ny fandaminana ny firenena. Sarotra no mitondra fa ny tsotra indrindra dia mitondra fanakianana. Ka ny amaranako azy dia teny tsotra. Tany ny azo fa sarotra amin'ny mila. Mankasitraka makatelina. Merna chan ni fankasitrana anareo vahiny tao anatin'ny ady hevitra andro any an, tsadinoana ny santo izay manohana ny fandarana tondresaka tamin'ity androany ity nisy aisty sy rano ho an'ny vahintsika andro any an, tsadinoana ny koa misaotra ny fampiakanjon'ny tenako Kate Miren dia manome fotoana ho antsika ho amin'ny manaraka indray filoma tompoko. Sento, prix de la RSE 2021, changement climatique. Gloire à l'Alpha Salama. Sento, un beau cadeau pour la famille, un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Nandou Tchenoteo, Tundjesak.